Alakamisy folo marsa 2020 sy 2021 amterina ny arabo ambampiririntso antsika mianakavy na ianao eto an-tanindrazana na ianao any ampitan'ny ranomasina amin'izao iarahantsika atao anatin'ny fandarana miara-manonja MPS Radio Mada izao isaorana ihany keo ilay nahary no nanomezany antsika andro vaovao indray amin'ity alakamisy folo marsa 2020 sy 2021 ity ary dia afaka manaraka ny miara-manonja MPS Radio Mada ianao amin'ny alalan'ny fahitalavitra MPS mazava loatra amin'ny alalan'ny MPS radio amin'ny alalan'ny Radio Mada ary amin'ny alalan'ireo atambajotra serasera maro samihafa izay efa nanarahanao an'izany miara-manonja MPS Radio Mada izany. Iaraka eto sika mandritra ny ora roa sasany anoany ary hitondrana fanazavana sy famakafakana maro samihafa momba ny raharam-pirenena, momba ny fiainan'ny malagasy, momba ny toe-karena, momba ny sosialy, momba ny politika sy azo resahany dia ho resahantsika ato anatin'ity fandarana ity. Eo ny namana faniry Razafy Manantany, eo ihany koa ny mpisehatra samihafa izay hiakatsehatra ato anatin'ity miara-manonja MPS Radio Mada ity andray vahiny avy any amin'ny faritra isika rehefa aveo ilazany ny zava-misy any sy ny fiatrehan'ny fiainana ny fomba fahitany raharam-pirenena amin'izao fotoana izao satria dia ny malagasy rehetra tompoko no miaina an'izany raharam-pirenena zany ary ny malagasy rehetra no misitraka ny fahombiazana ary malagasy maro ihany koa no tsy misitraka ny tokony ho fahombiazana ary efa misy ny tsy fetezana eo amin'ny fitantanana ny raharam-pirenena dia miatraika any amin'ny malagasy izay miatraika amin'ny malagasy izy ny malagasy maro anisa izay sahirana amin'izao fotoana izao fa tsy miatraika kosa amin'ny malagasy vitsy anisa izay milamina ny fiainany any ambadimbadika any. Izay no hoela tompolasy tompovavy fa hiditra amin'ny votoatiny isika fa eto ifaniry Razafy Manantany miaraba amin'ny faniry ndawary. Inyary sady miaraba anao ihany koa rina no misaotra nanolotra fitenenana miaraba andreo namantsika teknisiana zay miasa ao ambadiky ny sary sy ny feo miaraba atsika menakavy ihany koa na aiza na aiza misy antsika zany dia tolorana ny araba indrindra ho an'ireo any ampita an-dranomasina zay manongila tsofina mijery ihany koa eo apotitry ny solosaina amin'ny alalan'ny Facebook mivatana na ny YouTube zany ny fandarana zay avokarintsika MPS Radio Mada. Ny tolotra ho an'ny kokoa dia maromaro izy no ao ambadika ao fa anisan'izany ny mpanaraka antsika eny Akadivato eny anisan'izany ihany koa ny pakasary ramamy eny Ambomiandry eny zay nifankahita omaly dia tena anisan'ny miondana dia miondana antsika ihany koa tahaka izany ary zareo zay miasa eny Analakely eny amin'ny filma eny dia tolorana ny kokoa marobe teny amin'ny lalina rehetra zay alehantsika eny ny olon-tsotra sy ny rehetra dia ho antsika zay nifanena taminay omaly mifampiresaka taminay dia kokoa faobe ho antsika rehetrarehetra tsy adino isika tena amin'ny fofeny fitiavana makasitraka ny hoe manaraka foana zay isan'andro san'andro ary naiza na iza toerana misy anay dia mare anareo foana zay dia mamelona zay tena fisaorana lehibe zay avy amintsika zany satria raha toka tsy teo isika nanaraka nyty fandarana ity dia ho zava-poana ny zavatra resahany eto ary lasa mandeha ila ihany zany satria miteny eto fotsiny zay kanefa tsisy atsika zay manongila tsofina isika moa zany dia manana an'le radio anankiroa MPS Radio Mada fa atsika manaraka izany mivatana sy amin'ny alalan'ny famerenana ny amin'ny ariva sy ny maraina dia ny fanazava-kevitra avy any amintsika dia le maraimbe manomboka amin'ny raha maraina iny zay dia tena mihaino anareo ka hatramin'ny 5 maraina dia tena isaorantsika tompoko satria tena betsaka tokoa no mitondra an'izay fanamarian'izay hoe misy fotoana zay maheno tsara misy le mivatana fa amin'ny ariva ihany koa eo ihany tsy dia maharaka an'izy tsara satria
misy any zay mbola hoe fandaminana ny asatra zay fa le marainy iny zany le mikisikisiny eo am-pandriny iny lefa miomakombana ny fosiny sisa de any isika no miaino an'izay famerenan'izay ihany koa nahazona fanamariana betsaka de miarabantsika ary misaotra betsaka antsika mihitsiny na ho an'ny famerenan'ny radio na ho an'ny famerenana ny fahitalavitra na ho an'ny faritany ihany koa de isaorantsika rehetrarehetra izany ity moa fitaovan-tseraseratsika dia makalaza indrindra am'izay hoe tsy fahafoizana sy fandaninany fotoana mba ahafahana mandrato vaovao sy matsaka hevitra eto anivo miara-manonja izany ho an'ny zay andefa sosokevitra mametraka fanontaniana sy ireo hoe kokoa kely maro samihafa de efa miezaka ny teknisiantsika zany mandefa izany amin'ny alalan'ny fampitana ireny afatra ireny mivatana zany eto amin'ny fahitalavitra sy ny eto amin'ny YouTube zany ka alefaso aza misalasala mihitsy hoe inona ny zavatra tiantsika ho resahana arakaraka ny zava-misy zany de resahantsika zany rehetrarehetra izany fa ataontsika fampidirana zany rehetrarehetra zany moa tsy maintsy misy any ny sasiteny amin'ny mamalagasy ny fampidirana fa ny vaovao aloha zany de le mihazakaza baovao foana io zany de ohatrin'ilay hoe course an'le manao sprint na ihany koa manao an'le marathon any anatin'ny tontolon'ny atletisme misy an'izany io tontolo anankiray io de tsy mampidiboly hoe misy mpijery de takina ny vola de misy billet varotana kanefa tontolo tena miroborobo io zay ma hoe taranja fototra azy ny atletisme zany na ny azakazaka zany resahako zany de misy ny marathon misy ny semi marathon misy ny azakazaka 100 metatra ny 200 ny 100 metatra inefatra amin'ny fampitohy ny 100 metatra misy fefy be da be ny atsonan'io fa rehefa midinihana ihany koa ety anivon'ny fiainan'ny firenena indrindra le fitondram-panjakana de misy azakazaka maro be malitsika zao rina ny resaka ny zava-misy ao anatin'ny gouvernemanta am'le fifandirana sy fifamelezana anatin'le ministra roa ny fitaterana sy ny fizahatany de omaly any de nisy conférence de presse nataony teo anivon'ny mpandrara fivondrona be mpandrara malagasy ny zay ma sy ny CTM ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahatany eto Madagasikara fa mafy be koa ny zavatra anambarandreo indrindra ho an'ireo mpisehatra eo anivon'ny fizahatany anaovantsika fanadihadiana sy tadi-baovao eto zany indrindra satria tena miantraika amin'ny ozatry ny firenena mihitsy zany rehetrarehetra zany ary tonga de nisy revendication ny fanaraka an'lay fanehoan-kevitra zay nataon'izy ireo akoatran'izay de mandeha koa ny fiarovatena eto anivon'le ministera amin'ny fitaterana am'le pomba azy ny aminy hoe na nipoditra akondro tao anatin'ny hoe adevitra io ny ministry ny fizahatany Andriamatozoelona Andriamandrato any amin'ny réseaux sociaux indray zany no miparitaka hoe izy no nipoditra akondro izy no niketrika haniny raha valizy iny sy ny raha ordi portable sy ny iPad sy ny tablety zay nambara ministry ny fitaterana iny de samy mijabaka tao anatin'ny tao zany de mandeha am'izay le fiarovatena fa omaly ihany koa de efa nampandreny teo anivon'ny fiadinan'ny repoblika tamin'ny alalan'le fanambarana fa hanao tombana ny filoham-pirenena zany ny amin'ny fiasan'ireo membre ao anatin'ny gouvernement de le tombana de nresahana fa hoe misy ny lesoka de niova tampoka indray le fanambarana ny amin'ny hoe anao tombana ny filohan'ny repoblika de nesolona leo isy mifanapahan-kevitra iraisany fanaraka am'zany am'le fanambarana faharoa io de narahana le anisy na de nisy aza ny tsitomombana le lesoka zany novaina an'le tsitomombana zay manahirana le izy misavorita tena izy menakafy tena saikisa-tsegondra isa minitra zany ianao de mijery an'le kilalao atsary le sary metsika le fitondram-panjakana mijery an'le tsy fahaiza manao mijery an'le andrakandrana mijery an'le vakiroka-pitondrana na vakiroka-pitantanana na vakiroka mpandraisana fanapahan-kevitra zany ohatra zany le fiainan'le firenena de etsy andaniny anefa reny mandeha koa ny fitakiana sy ny grève maro samihafa ny croix eny any université Antananarivo ny mpiasan'ny CTC 700 menada ny mpianatra manaitra ny lakolosiny amin'ny fahataran'ny vatsim-pianarana ny any fianaratsoa moa zany de efa misy ny calendrier ivoan'le bourse zay maro be zava-misy eto amin'ny firenena ny knapsa mbola tsy mety tapitra zany raha zany androandray zany de andrasantsika indray hoe inona indray ny
feno vao hitranga am'ty androany ity fa ohatr'izany sy ohatr'izany moa zany ny aty adago dia misy vaovao foana ary mampiatsika ny vaovao de ny ao anaty fitondrana l izy tena manao ambony ambany mifanipaka oatra mivalalakarona lay fitantanana amin'ny firenena ary tsy ahitana repera mihitsy l izy am'izao fotoana zao hoe makany amin'ny objectif A makany amin'ny B ve ty sa makany amin'ny objectif C makany ny D ve ty zavatra ataon'le fitondrana ity sa de mba tena hoe raha fiaramanidina zany raha isika de misy plan de vol mazava ve ty raha ty fa hatram'izao aloha zany de ohatrany mandefa ho any jojorombona fotsiny le fitondram-panjakana tsy misy mihitsy am'le repera sy misy an'le direction sy le sens mazava hoe oeto mandeha maketsy le izy de misy résultat sy misy cap mazava hoe andianana fa mandeha eny de mitona amin'ny poteau de miverina kely de mitona kely ndray amina rindrim-bato de mandeha kely de latsaka anaty onaona de miverina kely ndray de mandeha kely de milatsaka anaty sable mouvante de miverina kely ndray ohatra zany foana le fiainan'le fitondram-panjakana tsisy fotoana isotron-drano mihitsiny fa ny tena mampalahelo moa anatin'izany le vahoaka ny tsy tafavoaka rinarabe mananjara de io ny fiaina amin'ny firenena tsy tafavoaka le vahoaka de io ny fiainan'ny firenena zavatra misy zany ary tsy misy fironona mihitsy fa tena hoe iainany isan'andro raisitsika aloha ty resaka tontolon'ny fizahan-tany ity satria sika eto amin'ny miara-manonja MBS radio mada dia matetika am'resaka toe-karena fa ny resaka spesifika tahaka ny hoe fizahan-tany dia miditra eny enelanelany eny ihany izy io zany kanefa tena hoe zava-dehibe iankinan'ny toe-karem-pirenena ary ny mpitondra fanjakana tompoko de mahafantatra an'izany hoe iankinan'ny toe-karem-pirenena ny tontolon'ny fizahan-tany fa io tsy mandeha fotsiny am'izao izany tontolon'ny fizahan-tany zany tompoko fa mila professionalisme io mila matianina ny tontolon'ny fizahan-tany fa tsy tenitenenina fotsiny am'izao tsy hoe taitaitra fotsiny ianao de hoe mandeha ho azy izany tontolon'ny fizahan-tany zany Madagasikara manana ranomasina manana bakabaka tena mahay mandray vahiny ny vahoaka ho aminy sinsisa de zay tsy an'le izy fa tena hoe ny tontolon'ny fizahan-tany dia professionalisme no ilaina ao anatin'izay matianina tsy hoe resaka hoe manara-penitra tsia matianina professionnel izay inona moa no mifanohatra amin'ny professionnel ny amateurisme ka ny resaka tontolon'ny fizahan-tany tsy mila amateurisme zany fa na ianao mahay an'io na ianao tsy mahay zay zany no fipetraky ny tontolon'ny fizahan-tany tsika zany amin'ny sehatra io de tokony tena hoe tena isika ny lohany raha ty amin'ny ranomasina indianina fa alevoara moa ny fitenenana resy lavitra be isika resy Maurice lavitra be isika Maurice ny tena akaiky atsika eo fa raha mbola hoe andeha lavidavitra kely resy ny Seychelles tsika am'izany tontolon'ny fizahan-tany zany satria maninona nendry zareo zany de olona professionnel olona matianina no mikirakira nio any amin'ny resaka fitantanana firenena ny tiana tenenina an'izay ny amin'ny resaka ministera sy ny sisa satria any zany ny hoe fahefana mpanatanteraka na ny exécutif de olona mahay sy matianina mahay mahavita ary tena mahafantatra ny tokony ataony miaraka amin'ny fifehezana ny lafin'ny teknika sy ny isan-karazany no apetraka zany eo amin'ilay toeran'ny fanapahan-kevitra sy ny fitantanana any amin'ny rafitra any ambony any fa le fizahan-tany mantsy atia zany hoe sehatra iaran'ny fanapahan-kevitra avy any ambony inona moa le hoe avy any ambony any amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana ka raha miresaka tsika hoe Seychelles efa avoleta be ny any miresaka tsika hoe Maurice avoleta be ny any fa ny tsika eto Madagasikara dia tsy arak'izay fa ilay tontolon'ny fizahan-tany de lasa anjorom-bala izay le izy mba tsy tenenana hoe tsy raharahiana fa anjorom-bala le tontolon'ny fizahan-tany kanefa ao anatin'io sehatra io dia marobe ny misehatra ao anatiny raha miteny ny fanjakana hoe priorité ny resaka tontolon'ny fizahan-tany ary hoe tena hoe manana ny lanjany eto anivon'ny firenena fa raha zava-misy amin'izao fotoana zao de tsy arak'izay
fa ny fanapaha-kevitra raisin'ny mpitondra tompoko dia vao maika tena atao hoe manidy ny tokony fisandratana na ny fivoarany na ny fandrosoana mihitsy eo amin'ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara. Tao anatin'ny 3 andro monja nisy iny ireny fanapaha-kevitra tsy fanapaha-kevitra, resaka aller retour, resaka hoe ordinateur tsy tokony entana ny anaty avion, resaka hoe valizy misy kodiarana tsy aza asiana kodiarana ntsony sinsisa de reny zavatra reny dia anisan'ny tena hoe miteraka tsy filaminana ary tsy fandrosoana teo amin'ilay tontolon'ny fizahantany. Ary io efa niotrika ela be io, le resaka valizy misy pneu tsy misy pneu iny ane reny ane zatra atao hoe taty aoriana zany reny vao nresahany fa ny tsy fahombiazana tompoko eo amin'ny ivon'ny fizahantany teto Madagasikara dia efa nandritra ny fotoana maromaro io no niotrika. Ary tena hoe de raina manokana mihitsy ny teo anivon'ny GEM sy ny CTM, ny CTM zany ny confédération ny resaka fizahantany eto Madagasikara, namaky-bantsilana omaly ny amin'ny tsy fetezana ity raha ity, kanefa izy tokony mandeha araka ny tokony izy. Ary zay no nentina nampilendalendaina ny olona tamin'ireny vanim-potoana amin'ny propagande reny, na tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy miditra any amin'izay resaka zay isika, na zay fandraisana azy na hoe politika na tsy politika, fa ny zavatra nisy teto aloha de ny filazana fanomezana toky fa ny tontolo ny fizahantany de tena atao vaindondra raha mihitsy satria io no hain'ny firenena zany. Fa tsy zay no mitranga amin'izao fotoana izao, satria izay rehetra misehatra ao anatin'ny tontolon'ny fizahantany de mikaikaika daholo, kaikaika daholo, be deabe no misehatra ao anatiny io be deabe no misehatra ao anatin'ny tontolon'ny fizahantany. Ary izy amin'izao fotoana zao lasa malaza ohatrany hoe malaza tsy nanana ohatran'ny vilitsaoana, fomba fiteny moa le hoe vilitsaoana, tsisy nahita an'izany hoe ahoana koa mipaozin'izany vilitsaoana fa fomba fiteny zany, fa tenenina fotsiny hoe fizahantany fa tsy arak'izay ny zava-misy. De io zany ny GEM sy ny CTM fa tonga de namaky-bantsilana ary tena nyteny mahitsy hoe anisan'izany zao ny hoe rehefa sokafana le sisy tany de sokafy, fa aza asiana avakavaka ilay kompania izay manao ny sidina zany mankaty Madagasikara, manao ny fitaterana anabakabaka. Fa rehefa hoe sokafana le frontiera dia alao zany isokatra ho an'ny kompania rehetra zay efa niasa taty Madagasikara, izany lanitry Madagasikara izany ny fitondrana ny vahiny avy any velany de ny eto mandeha mivoaka sinsisa. Fa raha ohatran'izao toe-javatra zao zany no miseho dia tsy araky ny tokony ho izy mihitsy ilay fandehan'ny raharaha. De zany ve de mila tenenina ianao zany rehefa manapa-kevitra hoe sokafana ny lanitra Madagasikara, tena atao vaindondra raha ny tontolon'ny toe-karena, ny tontolon'ny fizahantany sy ny sisa, zay mifamatotra ao anatin'izay ny fitaterana anabakabaka raha miresaka hoe resaka fidiran'ny mpizahantany eto Madagasikara, dia tokony rehefa miteny ianao zany dia efa voafehanao tsara ilay izy, fa le izy miteny nefa tsy voafe ilay raharaha. Dia akoatran'ny izay ihany koa dia hoe tenen'ny fanjakany ty le resaka hoe relance économique, ohatra ny tena maneno be le fitenenana, mampilendalenda be, ohatrany hoe tsara be. Raha ohatra hoe sakafo de ohatran'ireny asa inona ny sakafo matsiro, ohatran'ireny gratin eto amin'ny MBS misy ny fampianarana amin'ny fandrahoana sakafo mampilendalenda be. Vao teo zao nisy anankiray ny lendalenda daholo ny mpiasa tato nahitany izy talohan'ny miara-manoja, gratin tena milay be. Ka le relance économique tenenina fotsiny, fa ny tena votoatiny tsy araka ny tokony izy, menomenina daholo amin'izao fotoana izao ny mpisehatra ao anatin'ity tontolon'ny fizahantany ity zany. Dia tsy mety le izy, inona no mahatonga ny izay tsy fetezan'izay, tsy faiza mitatana hatrany ambony mihitsy io, satria rehefa tsy mahay mitantana fa maimaika fotsiny ho tonga eo amin'ny fitondrana, tsy niomana sady tsy mahay ny zany
sady tsy niomana fa de maimaika fotsiny tonga amin'ny fitondrany atao aloha zay atonga eo amin'ny fitondrany eo na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia rehefa eo mahita izy de rehefa eo mahita izy tokoa mantsy amin'izao fotoana zao satria dia imehezany any ivelany sika ireo mpanao gazety fampahalalam-baovao any velany any de miresaka momba ny Madagasikara miresaka ny momba ny itony hoe fizahan-tany tony fa zavatra mahamenatra ny teneniny zareo any so de tsy fantatsika zavatra tena mahamenatra ny miparitaka any ivelany any satria ilay sehatra misy ny tontolo ny fizahan-tany dia tena tsy izy amin'izao fotoana izao ary io moa namafisany teo anivon'ny GEM sy ny CTM omaliny amin'ny hoe olona tokony manana traikefa no tokony apetraka amin'ny ministera stratégique anisan'izany ny ministera ny fitaterana zay no teneniny teo anivon'ny GEM sy ny CTM izany fa rehefa tena itsina ny resake de tonga de hoe soloy ny ministry ny fitaterana zay ny tena tiandra reo tenenina ao anatin'le izy ary le izy hoe ministera stratégique tsy ray zany fa mihoatra ny ray zany hoe misy maromaro zany ny antsoina hoe ministera stratégique ka ny olona apetraka amin'ireny dia tokony hoe olona tena hoe mahay sy manana traikefa mahafehy tsara an'ilay raharaha de lasa mitatra le fanontaniana manao hoe fa ahoana zany ny kritera fanendrena minisitra eto Madagasikara inona ny kritera inona ny fepetra isan-karazany amin'ny fomba fanendrena ministra ao anatin'ny gouvernemanta eto Madagasikara tao anatin'izay telotaona mahery ny siny ity régime ity izay dia mivoaka avy hatrany ny valiny amin'ny hoe tsisy mahafantatra ny ity ivelany sehatra tsy misy mahafantatra isika fa ny tena hoe tompona andraikitra amin'izay de ny lohany any amin'ny fahefana mpanantanteraka ny resaka exécutif zany eo ny filoham-pirenena dia eo ny prime ministre zay ny fahefana mpanantanteraka araky ny lazay ny lalam-panorenana dia rehefa mivoaka fotsiny anara-ministra hoe raha anona misahana ministera zao raha anona de ino no hitantsika ino no alefa amin'ny fahitalavitra sy ny radio sy ny gazety iny hoe zao zay ny fantatsika ity ivelany fa ny kipitsipitsony zavatra rehetrarehetra ao tsisy fantatry ny malagasy fa ny résultat aty amin'ny 7 mars 2024 raha ny tontolo ny fizahan-tany no ahitantsika azy hoe raha izao zany ny fandehany raha izao ny vokatra dia any amin'le fomba fanendrena mihitsy no tsy araky ny tokony ho izy ka voapirofo zany satria io tsy hoe ministera hoe fitaterana ihany na ministera inona ihany fa efa voapirofo zany zao tao anatin'ny telotaona fa ifimpiry zay no nisy fikitihana gouvernemanta teto Madagasikara dikan'izany misy zavatra tsy mandeha ao fa io ne rehefa osikirina fantatra foana hoe inona no mahatonga an'izay rehetrarehetra fa iny andry zareo any iny fa ny tena mampalahelo de hoe ilay toe-karem-pirenena izay lazaina hoe ampandrosoana atao priorité de tsy zany mihitsy le izy fa ny fahitana azy raha ny tontolo ny fizahan-tany raha ny fanazavana no entin'ny CTM sy GEM de kilalaon-jaza le raharaha kilalaon-jaza ina ny dikan'izany kilalao zany zavatra tsy hoe matotra zany tsy matotra ka raha ohatra ave hoe fiainam-pirenena no entina ny fomba tsy matotra atao otra ny kilalaon-jaza de inona ny résultat ho hita amin'izany tsisy résultat mihitsy misy résultat fa résultat ratsy ary résultat tsy mamelona fa mamono no mivoaka avy eo akoatran'izay rehetrarehetra zay vokatry ny tsy faiza mitantana ihany amin'ny tontolony fizahan-tany tony zay mifamatotra amin'ny resaka fitaterana indrindra fitaterana nabakabaka dia misy an'izao ny hoe hetsika reza-pirenena tokony atao eto Madagasikara zany tsy vaovao amintsika ny toejavatra takan'izany de zao hoe tokony isy amin'ny volana jona de voatery nofoanana lay izy nofoanana fa lasa findrany afrikany aza aiza no amindranazy nefa zany fionana izany amin'ny zahatrotra ny tony tena hoe
sady mampidi-bola no manandratra ny madagasikara fizahantany mantsy tsy hoe resaka hoe mampidi-bola fotsiny fa misy idirany resaka kolotsaina ao, misy idirany zavatra be dehibe zany no famatotra ao anatin'ity tontolony fizahantany ity. Zany ny antony anaovana an'ireny hoe road show isan-karazany reny fampahafantarana Madagasikara amin'ny any ivelany, ohatra fotsiny zao hoe tany aloha tany eny namana faniry raha vao miteny ianao hoe italiana tonga aty Madagasikara de tsy mahafantatra fa tsy nosy be izy ary ao nosy be ao atrampivaritra sarbo misy mahiteny italiana couramment. Zavatra hitanay zany satria efa nanao fanadiadina momba an'izany ny tena dia hoe tsy nosy be any ene no Madagasikara fa betsaka ny toerana afaka tsidiana aty Madagasikara de zay ny anton'ireny le hoe fampahafantarana Madagasikara any ivelany reny. Fa zao aty amin'ny volana marsa 2024 iza mpizahatany ho tonga aty iza ary amariny ny taremarika fa tsy misy mpizahatany tonga aty satria zao ilay afepetra isan-karazany izay tokony hoe amraina amin'ny fidira mpizahatany vao maika idin'lay fitondrana indray amin'ny alalan'ny fandraisana fanapahan-kevitra tena tsy araky ny tokony ho izy de mampiembotra andreo mpizahatany reo zany ireo zay tokony akaty Madagasikara. Zay le tenena hoe inona kanesa mpizahatany ety ianao hoe tsy an-daniny tsy miteny Madagasikara oatra zao tena tsara sotomina tongava aty ianareo mpizahatany fa mahafinaritra misy an'izao fa mifepetra fa miditra aty asianao an'izao ary izy tsy mifanaraka amin'ny lamina iraisam-pirenena amin'ny resaka aviation internationale zany ilay zavatra. Ka zany rehetrarehetra zany dia hitantsika hoe tsy misy mandeha am'zelony ny raharaha eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Priorité ho an'ny fanjakana ve resaka hoe relance économique. Za mantsy voarakitra any amin'ny fanambarany GEM sy CTM. Tsy zany teneny zany fa vao maly zany teneny zareo. Asa moa rehefa voninao le oronam-peo namana fanirina mbola tsy vonina fa ho arahantsika eo le izy fa ity raharaha ty de hita hoe tsy ny resaka fizahantany ihany no tsy priorité fa tsy misy resaka priorité zany eto na fahasalamana na fampianarana na fotodrafitrasa tena hoe iainan'ny olona resaka hoe lalana sisa fambolena zay tenenina rehetrarehetra minainaina daholo io amin'izao fotoana zao. Ka itony hoe tontolon'ny fizahantany mandeha amin'ny tsy fahalehany tony dia tranga anankiray fotsiny io ao anatin'izay rehetrarehetra izay fa dia hitantsika amin'izany hoe ohatra zany ny fiainan'ilay firenena ka dia asa hoe ahoana ny hotoy an'ity raharaha ty fa ny olom-pirenena tsirairay zany dia manana ny raikitra tsara mihitsy amin'ny fanarahana ny raharaha ary mila tena hoe atao ao an-tsaina tsara izay hoe fijoroana izay aloha na inona zavatra am'izao fa ny zavatra ohatranytony tsy maintsy tenenina ary zay mantsy misy sasany any ambadibadika any mieritrehitra hoe io anery efa konokononina any tsy fantatr'ireo vahoaka malagasy ireo tsy maintsy fantatra foana io. Ny tsikaritra avy hatrany rehefa mandinika na fiainana firenena ohatran'izao ka raha miakatsehatra reo mpahay toe-karena reo mpisehatra anatin'ny tontolon'izany toe-karena izany satria rehefa miresaka an'izay zany tsika de ny tontolo mifandrarana voalohany indrindra no misehatra anatin'izany dia tokony hanongilatsofina zany ny rehetra de ny manongilatsofina an'izay voalohany indrindra ny fanjakana sy ny vahoaka malagasy zany. Ka raha ndresaka omalina zay many amin'ny hoe tena zao ny lesoka zao ny olana zao ny zavatra maharary amin'ny eo anivon'ny fandrarana amin'ny akabiany ka takininy eo anivon'izay hoe vondron'ny mpandraraha zay mba tokony isy fifampiresahana fifampidinihana ny am'izay tokony hivoahany Madagasikara mazava amin'ny fiaingana ara-toe-karena taorian'ny Covid-19 na plan de relance économique zany après ny Covid-19 na post Covid-19 dia tokony andinika tokoa an'izay le fitondram-panjakana. Zavatra tokony ho fantatry ny rehetra manko de hoe nandritry ny Covid-19 2024 iny nahazo famatsimbola ny fitondram-panjakana malagasy mba ahafahana manalefaka amin'ny fahasairanana zany naterak'izay fiatrehana Covid-19 zany.
isika de tao anatin'ny état d'urgence sanitaire ary raha tao anatin'ny état d'urgence sanitaire isika dia mahafantatra tsara fa be da be ny zavatra ny katso vokatra zay fandraisana fanapahan-kevitra zay hoe ameana ara-pahasalamana Madagasikara. Ny ombona ny firenena rehetra zay hoe ameana zay ary nisy fanapahan-kevitra fandraika tao anatin'izany de inona tao ny tsy fahafahana miasa, tao ny tsy fahafahana manao an'ireo asa mahazatra amin'ny alalan'ny fifandraisany raisam-pirenena dia ity resaka fifamovozana anabakabaka ty ohatra na fifamovozana an-dranomasina sy ny sisa zany. Dikan'izay nisy lafin-javatra maro ny katso tsy nandeha tao. De mba anamadhanana an'ilay fahasairanana de misy famatsiam-bola zay nalefa ny sehatra raisam-pirenena ho an'ny Madagasikara, lay nyresahantsika hoe 400 millions de dollars, 500 millions de dollars, 600 millions de dollars sy ny sisa zany. De nandrotsaka tao avokoa reo firenena zay miara-miasa Madagasikara sy ireo mpamatsy vola nahazatra miara-miasa Madagasikara. Zava-be zany na ny bilatéral na ny multilatéral zany. Fa tao anatin'izay de nitaraina reo mpandraraha amin'ny alalan'ireo sehatra tsy miankina na secteur privé hoe mba jerevony momba anay satria izay ihany koa dia anisan'ny mampiasa zay amin'ny sehatra tsy miankina. Zay ihany koa dia anisan'ny mampidy-bola lehibe ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana amin'ny alalan'ireo sehatra asa foronina sy sehatra asa zay hanaovanay fifamezivezena ara-bola zay mivantana any amin'ny kitapo-bola ny fanjakana zany rehetrarehetra zany. De sahirana le teo anivon'ny secteur privé, sahirana reo vondro mpandraraha samihafa ary tsy nizay mahany fa maro be nefa mba niteny am'izay manahirana zay na ny syndicat ny industrie teto Madagasikara sima de fa miteny zay na ny teo anivon'ireo fandrarana zay mivondrona teo anivon'ireo zone France koa de fa miteny an'izay hoe somary misedra fahasairana zay fa ahoana no ahafahana manao fitantsoroky ny rotota dia ny fanjakana sy ny reo vondro mpandraraha zay manao ny asa eto Madagasikara. De averitsika zany hoe nanomboka tany Covid-19 io. Fa raha ohatra ka nandray fanapahan-kevitra am'izay taty amin'ny 2024 ny amin'ny foanana ny état d'urgence sanitaire de mirosa ny asa tsika fa mbola sy nanao ny asany atsakany sandavany reo tontolo fandrarana indrindra teo amin'ny lafin'ny fizahantany satria vol de rapatriement nisy teto Madagasikara. Fa na le vol de rapatriement raha mbola adihevitra be ny tao anatin'izany satria dia lasa nisy fitadiavam-bola hivelany amin'ny zavatra tokony iaina n'le tena hanao an'le asa le izy. Fatatsika tsara ny amin'ny hoe tsy maintsy misy ny test PCR négatif zay tadiavina tamin'ireny 25 €. Fa misy ihany koa ny fanaovana an'le test 100 000 ariary miala eto amin'ny siranam-piaramanidina. Akoatrin'le hoe idina 720 ora eny anivon'ny hôtely ho an'izay mpiondra tonga eto Madagasikara eo am-piandrasana ny valina ary mbola manao mise en quarantaine maharitra andro vitsivitsy koa an'izay négatif ao anatin'izany rehetrarehetra zany. De manahirana le raharaha satria tsy mbola voava zany hatramin'izao. Akoatrin'ny lesoka eo amin'le tsy fahafahan'ny hermady manao an'le asa fandrarana fa misy vola hafa manao an'izany zay miara-miasa Madagasikara de lasa ireny rehetra ireny no misehatra sy migalabona eo amin'le tontolo de kofina le fandrarana satria misy fepetrapetraky ny fanjakana mifanaraka an'izay. De mandray 3, 4, 10 enina l'izy satria voakasika eo anatin'izany ny hermady, voakasika eo anatin'izany ny mpiasa sy ireo orinasa zay miara-miasa ny hermady, voakasika eo anatin'izany ny tontolo mifandrarana ankapobeny satria ho an'izay manao an'ilay fitrandrahana le zotra ho an'ny eto Madagasikara de mazava ho azy zany ireny zay mahazo ny fankatoavan'ny fanjakana no manao an'le fitrandrahana nefa ireny de manana an'le fomba fitondrany an'le zotra zay trandrahana eto Madagasikara mety tsy mahafa-po an'le tontolo mifandrarana ny fomba fiasan'ireny. De raha nisokafana zany ny sisy tany Madagasikara nanomboka tamin'ny 15 volana marsa teo Rina Rabe Manantsara de avy hatrany dia maloka lay tontolo ny fandrarana ny ankapobeny, lay resaka valizy misy kodiarana, lay resaka ordinateur, iPad, tablety zay nabe adihevitra zany. De ny ainga ny teny ny fandrarana ankapobeny mihitsy ny fivondrona mpandraraha eto Madagasikara sepitra ny tontolo ara-toekarena ary iray zay mampiodina amin'ireny lay tenintsika hoe any amin'ny 100 000, 200 000, 300 000 touriste ny tonga eto Madagasikara ary zany mbola tsy ampy zany, mbola tsy mahafa-po zany
fa manao objectif mihoatra ny 500 000 hatramin'ny 1 million touriste tonga eto Madagasikara mba heritreritra satria mamelona karazan'olona marobe zany tontolo ny fizahatany zany de mahita izy ireo hoe misy zavatra tsy mety hoenio tsikara ny filohan'ny filakevim-pitantanany CDM na ny confédération ny tourisme eto Madagasikara Yann Ravelson mitantara ao anatin'ny minitra vitsy ny fahitan'izy ireo ny tontolo ny fandrarany indrindra ao anatin'izany sehatra ny fizahatany zany dia ahafahantsika miroso any anatin'ny adevitra manaraka Rinarabe Mananjara. Aokazava ny resaka izy ity moa zany a ny zava-misy hatramin'ny nanomboka tamin'ny herinandro zay dia tsy resaka Covid mihitsy, tsy resaka hoe osikafana ny lanitra tsy osikafana ny lanitra, tsy resaka valiza roulette fa ny hevitry ny fanjakana hoe hiady amin'le trafik volamena, vato, vatsoa, asa tsy haiko le trafik ana torture eny zany ohatra sy ny sisa afangaron'ireo moa zany vitsika sy ny pétrole zay ny marina miaratsiny amin'le fitenenana de zay zany no tena edivanay mafy mihitsiny androany ary vondronanay rehetrarehetra ary encore une fois tsy resaka hoe fizantany irery ihany sehatra voakitika voakasika ao anatin'izay fa ny économie malagasy ray manontolo izahay reto dia misolo tena 60% du PIB quand même. Et on ne représente pas juste 30 000, 40 000, 50 000 emplois, mais beaucoup plus que ça. Iza ny compagnie aérienne manerana an'izany tontolo zao anaiky an'izany zavatra zany. Isika ve anaiky raha hoe ao anatin'ny vol an'Air Madagascar dia misy agent en douane ny tiako Singapour na France na Russie na peu importe à la charge atsika juste parce que on dit que on est des trafiquants. Eritreretinareo amin'izany le zava-misy zany amin'izao fotoana. Afangarony zareo Andriamatoa Yann Ravelson teo ny vitsika sy ny pétrole eo amin'ny lafiny le hoe Covid na le valizy sy le resaka fanondranana n'le arem-pirenena ntsokosoko zany. Fa eto tena ambara mazava tsara hoe tsy ny fizahatany ihany fa ny économie malagasy mihitsy no voakasika ao anatin'izao. Zay ny tenen'ny Yann Ravelson teo. Misy an'ireo sokajina andraikitra marobe vao resaka raha vao miresaka économie malagasy. Ary misy piasa zay amanaliny voakasika zany rehetrarehetra izany. Zay manodina ny tontolo ara-toe-karena ny resahantsika teo Rinarabe Mananjara. De fantatry le fanjakana malagasy ve zany matoa manandratra ny feona, matoa mitabataba, matoa miteny ohatran'izany ny vondron'ny mpandrara, ny vondron'ireo fikambanam-be ny fizahantany eto Madagasikara de zao misy zavatra mahasepotra ao, misy zavatra maharary ao ary misy zavatra efa tsy laitra iainanao ka mahatonga azy ireo miteny amin'izao fotoana zao. Asa tsapan'le fitondrana ve zany hoe amina fotoana ohatry ny ahoana reo olo reo tsy be resaka, reo olo reo tsy de tena ahitana an'izay faneho-kevitra saiko isan'andro zay fa matoa izy miteny amin'izany, matoa izy miresaka amin'izany rina amin'izao situation zao de hoy hoe teny efa tsy rariny, tsy azo ekena, tsy mety ary efa mihoatra ny zavatra mahazatra le fiainana iainany fandrarana malagasy zay mahatonga le hoe fitontolo ara-toe-karena potika amin'izao fotoana zao rina. Resaka fandrarana rehefa jerena le izy zany dia malagasy aloha no tena hoe voaresaka ao anatin'ilay izy satria mpandraraha malagasy ny resaka eto satria ao anatin'izany tokotany be amin'ny mpandraraha zany mantsy mitadasika be zany, misy mpandraraha vahiny, misy ny mpandraraha teratany. Fa ny tiano resahana eto ireo mpandraraha malagasy ary matoa zany ny ireo vondron'ny mpandraraha sy ny eo anivon'ny confédération na ny fizahantany eto Madagasikara efa nambara teo foana hoe tena miteny namaky-bantsilana de efa tsy izy tsony mihitsy ny zavatra iainana eo amin'izay sehatra ny fandrarana eto Madagasikara reny. Fizahantany mantsy anankiray ihany iny fa le fandrarana mihitsy no tena marary amin'izao fotoana zao ary rehefa marary ny fandrarana de maninona dia memantra ilay firenena rehefa ny toe-karena ny voa araka ny efa fanazavana teto tsy maintsy misy fiantraikany lojika any amin'ny sosialy sy any amin'ny fidiram-bola ny isam-batan'olona zay rehetrarehetra. Le fizahantany nefa tena hoe
goavana be amin'ny fampidiram-bola eto Madagasikara dia lasa mandeha araky ny tsy tokony ho izy ilay tontolon'ny fizahantany eto firenena izany ka izay no ilazantsika hoe ity fitondrana ny firenena ity anie tsy mandeha ho azy nikanina ny président Marc Ravalomanana tamin'izy ny tantana ny firenena malagasy nikanina hoe afangaro ny fomba fitantanana orinasa sy fomba fitantanana firenena zao hoe tenenina daholo zao zavatra rehetrarehetra zao ary raha nahita lazan'ireny fanakanan'ireny ny sasany tamin'ny 2024 dia ny mpitondra firenena amin'izao fotoana zao anie ny akamarony dia tao anatin'ny fitantanana tamin'ny reny 2024 reny ny akamarony ny akamarony zao zany lay nanakina tamin'ny régime président Marc Ravalomanana no tonga eo amin'ny fitantanana firenena amin'izao fotoana zao inona ny résultat io fa ny fivondronam-ben'ny mpandrara no mametraka mazava tsara hoe tsy izy zao tsy mety zao ary ny reo hoe ny fédération ny fizahantany eto Madagasikara reo ny eo anivon'ny GEM raha tsy lazavatry zay isika fa be dia be ny vondrona mpandrara raha tsy lazavatry zay isika de olona matianiny reo olona professionnel nireo tompoko mahafantatra tsara ny aty volaniny toe-karena eto Madagasikara mahafantatra tsara ny resaka kipitsopitsony isan-karazana na resaka taremarika io na ny resaka hoe izao ny mahatsara na izao ny maharatsy fa ny mpitondra mantsy dia ohatrany hoe hainy daholo ty zahatra rehetrarehetra ity nefa ato tena misy professionnel mafe an'ilay sehatra ary zay no efa nytenenitsika hoe ny olona tena mahay matetika manetry teny izy fa rehefa tonga ny fotoana dia aseho any am'izay hoe zay mahay an'io tsy zany ny fanaovana azy fa izao reny ny atao hoe teny tamin'le conférence de presse nataony ny ministre ny fizahantany Joël Randriamandrantso reny izay nahitsy tsara mihitsy ny teniny nanoloana ny zavatra zay anteneny moa zany tato amin'ny ministra misahana ny fitaterana dia ireny dia mazava tsara mihitsy nahitsy ny ary tena hoe nampianarina mihitsy satria raha ministra Joël Randriamandrantso tsy atory voanjodina amin'izany resaka fizahantany zany izy tsy atory voanjodina izy satria efa tao izy dia aniova ministera ary na mbola tsy ministra ary le olona dia efa nilomano tao anatin'izany sehatra ny fizahantany zany matianina amin'ny resaka fizahantany ny ministra ny fizahantany amin'ny zao fotoana izao zay le izy de izy ko nefa nefa ministra ny fitaterana tamin'ny teo aloha teo zany dia lasa misy hoe ministra mampianatra de ministra ampianarina zay zany no zava-misy eto Madagasikara amin'izao fotoana zao de ny ery ambony ery iza moa ny any ambony any fa tsy ny primature de ny anivon'ny fiadidina ny repoblika any fa ato amin'le ministera ato zany no isiny zay trangan-javatra rehetrarehetra zay fa na inona fisehoan'ilay raharaha zany dia mazava tsara hoe ilay mpisehatra no mizaka antserany eny tenentsika foana hoe vahoaka fa ny mpandraraha ane vahoaka so de adinitsika ny mpandraraha vahoaka ary ireo mpandraraha reo matianina araka ny tenenina teto dia averintsika kely hoe nikanina ny président Marc Ravalomanana tamin'ny fotoan'androny hoe ataony ohatran'ny fitantanana ny tiako ny fitantanana ny firenena zany no nalefa tamin'izany fotoana zany afangaro ny fitantanana orinasa sy ny fitantanana firenena fa ny zavatra tsy azo ny sasany de izao raha milaza ny sasany hoe matianina maninona raha ny résultat ny fizahantany no zéro manatody ohatran'izao maninona raha ny toe-karem-pirenena mipotika ohatran'izao nefa ny sasa milaza hoe matianina sy ny sisa hoe manara-penitra ny aimo hoe manara-penitra ny ambaran'ny sasany fa tsy matianina kanefa le matianina ny tena izy zany dia zay zany mila mazava tsara mihitsy satria raha miresaka zany tsika hoe président Marc Ravalomanana kapoka an'io io resaka toe-karena io
kapokany io tena hoe voafehany io zay le fipetrak'lay raharaha ary hita zany tamin'ny vokatra zany izay niseho teto amin'ny firenena nanahoana kay ny toe-karem-pirenena malagasy nanahoana ny toe-karem-pirenena malagasy tamin'ny fotoana ny tantana amin'ny président Marc Ravalomanana ny firenena nanahoana ny toe-karena so de adinontsika fa ny fitondrana teteza-mitany de namatamboniny tamin'ny 2009 ny fitondrana teteza-mita tompoko dia namatambonina tamin'ny 7 zany hoe zavatra efa ezaka nataon'ny président Marc Ravalomanana sy ny fitondrana zay ny tarihany no nivataniny fitondrana teteza-mita zay ny zavatra nisy teto tiana tenena de hoe ny toe-karena tamin'izany tsy ny iba mihitsy fa tena hoe pozitif fa ny am'izao miiba de mbola mandeha ihany ankehitriny ny fanazavana isan-karazany ka zao ka ny covid kosa tsy napoziny ny cyclone tsy mitombony zany ary tsy mariny zany samy miatrika covid daholo zao tontolo zao araka ny tenen'ny Aina Ravelson teo hoe resaka fotsiny zany resaka hoe covid zany fa ny tena marina hoe tena tsy fahaizana mitatana mihitsy ilay raharaha ka ny tiana tenenina de zao ny fitondrana tamin'ny teteza-mita rehefa tonga reny 7 reny fitondrana namatambonina satria ny toe-karena Madagasikara tamin'ny fotoana zay nanalana ny président Marc Ravalomanana teo efa ambony be ary tena hoe fa ambony be mihitsy mifanantanana tena tena lasa ny toe-karem-pirenena tamin'ireny zany fa noho ny reny toe-zavatra nyseho reny moa de iny ny arahantsika nahita ray zay fa ny fitondrana amin'izao fotoana zao ihany koa de mbola azo lazaina hoe namatambonina ihany koa rehefa tonga ny 2024 taorinan'ny fifidianana zany namatambonina satria ny président Iry Rajaonarimampianina no teo alohany ity fitondrana ity de namatambonina koa ity fitondrana ity zany satria raha ny toe-karem-pirenena tamin'ny andron'ny président Iry Rajaonarimampianina dia tsy négatif koa ny taux de croissance tompoko fa positif zay le izy tsisy afaka mandahan zany tsika rehetrarehetra zany hoe natany amin'ny teteza-mita de fa namatambonina taty amin'ny nandimby ny régime Iry Rajaonarimampianina dia namatambonina ihany koa le fitondrana amin'izao fotoana zao kanefa ninona ny zavatra miseho fampitehana foana zay zany le rara ka ny tiana mafisina fotsiny de zao tsy vitan'ny resabe sy ny fisehosehoana fotsiny ny fitantanana ny firenena indrindra ny resaka toe-karem-pirenena tsy vitan'zany io fa raha vitan'zany io samy nanao an'izany daholo zao tontolo zao fa ny tsika eto Madagasikara mantsy hafakely ny tsika mirentirenty de ohatrany hoe fampirevena vahoaka no betsaka zay fampirevena vahoaka no betsaka de sy le endrika ivelany sy mamirapiratra zay foana anao an'zao nefa ny any anaty vilanin'ny olona rano mangotraka sy ranon'angivy zay le atao foana hoe fa maintso ny ranon'angivy ny tsinain'ny malagasy zara raha misy angivo hoanina moa fa tena hoe tsy araky ny tokony izy mihitsy ilay raharaha inona zany raha fehitsika le izy namana faniry de izao ny tsy fefehezana ny toe-karena dia midika ho tsy fahaizana mitatana ny firenena sasa mantsy miteny hoe andrasony 2023 sisy ny olona ne tsy miadefitra an'izany sakafo hoaniny anio aloha zay mamaika azy ny toe-karena zay potika amin'izao fotoana zao aloha ny mamaika azy hoe ahoana ny anarenana anio fa ny mampalahelo de izao ny sasany manapotika ny sasany ato mba miezaka mikarakara dia le miezaka mikarakara nefa tsy tafavoaka satria le atao nanina ato manao ny ataony foana izany ao anatin'ilay raharaha ka raha ny tena izy zany rehefa hitsina ny resaka de ny hoe iny zany ny député tiako Madagasikara le nanao antso ho an'ny namany hoe ato ina tokony atao ny motion de censure tsy hoe tokony fa hoe mila atao ny motion de censure satria izay zany ny fahefana omeny lalàna araka ny lalam-panorenana ny ao anivon'ny député zany mazava tsara iny antso nataon'ny député tia mahiny fa raha ny tokony ho izy dia
tokony mahatsapa-tena izay a tsy mahay, tokony mahatsapa-tena miala izay a tsy mahafe ny asany. Raha tokony hoe tsy tokony hoe tonga hatramin'izao hoe député ty mamiantso motion de censure zao, tsy tokony ho tonga amin'izany akory, fa zay rehetrarehetra concerné ka tsy mahavita ny asany manoloana an'izao fahorim-bahoaka zao a dia tonga de manetry tena dia miala fotsiny a, dia izay le hoe mivoaka amin'ny varavarana malalaka. Tsy mila hoe miandry zao. Io zany zao ny mpandraraha sy ny vondron'ny eo anivon'ny fizahantany nanao an'ireny famakina batsila an'ireny, efa niteneniny filohan'ny filan-kevim-pitantanana ny confédération ny fizahantany eto Madagasikara teo, Iaina Ravelson, nazava tsara niteneniny Iaina Ravelson teo a, nazava tsara. De raha tena hoe lôzika zany de mahatsapa tena izay a iantefany reny teny reny hoe tonga de miala, fa tsy eo le olona ato efa mesahirana sy hatrany zany. Iny ary namana faniry raha zafy manantany, aza raha mbola misy zavatra amafisinao fa ny fanio-kevitra ihany keo amin'ny alalan'ny soratra toa efa volinao ihany. Mbola hijanona kely amin'ity resaka ty antsika satria nandritry ny faneo-kevitra iny zany a de teo ihany koa ny faneo-kevitra ny filohan'izay Mandriamatoa Tery Rajaona, fa tao anatin'izay no nyresahana an'le hoe tena mbola mangataka zany. Ohatrany hoe miala nenina farany zany ny vondrom-pandraraha malagasy hoe afaka mifampiresaka amin'ny fitondram-panjakana ve zahay, misy miaino ve zahay, ary zay tokoa nge tokony ho fantatry ny fitondram-panjakana zany ny amin'ny hoe raha misy ny tena tokony homembonahitra voalohany amina resaka toe-karena eto Madagasikara, akoatrin'le hoe ny tontolon'ny famboronana asa sy ny sehatr'asa sy ny fotodrafitr'asa ataon'ny fitondram-panjakana dia ny fifampiresahana amin'ireo sehatra tsy miankina sy ireo mpandraraha zay mamelona ny ekônômia malagasy amin'ny alalan'ireo entana, amin'ny alalan'ireo orinasa, amin'ny alalan'ireo mpiasa zay misitraka an'izany asa forono ny fandrarana malagasy any. Ary tokony anoana mihitsiny ny famoronana mpandraraha malagasy marobe isa-taona ary ny fitondram-panjakana ary anamora ny lalana ivoan'izy ireo karokaso zay dinarabe mananjara. De mbola niantso ihany moa zany ny tontolon'ny fandrarana omaly ny amin'ny hoe andao aloha ifampiresaka satria betsaka ny zavatra azo alamina. Fa anisan'ny tian'izy ireo ny amin'ny hoe tsy manana vision mihitsy le fitondram-panjakana ahafahana zany mamoaka n'ilay tontolo ara-toe-karena mba hivoaka ao anatin'izao olana setrainy zao. Na de teo ary le Covid-19, na de teo ary le hoe crise zay iaina ny sehatra maneran-tany eo amin'ny lafiny ara-toe-karena taoreny an'iny Covid-19 iny, de tsy mbola manana vision le fitondram-panjakana. Ary zay ny anakina ny tontolon'ny fandrarana an'izy hoe ny any ivelany any de afaka mitrandraka ny tsena foana teo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena. Na de teo ary zany loza samihafa zany satria niainga foana ny tontolo ara-toe-karena reo firenena maro samihafa niatrika ny Covid-19. Fa ny antsika tsy nisy ny fifampiresahana, tsy nisy ny tatsoroka, tsy nisy ny fanomezan-tanana ary tsy nenona ny mpandraraha malagasy de vao mairaka sepotra ninjera tamin'ny tany ny asa fandrarana eto Madagasikara. De ahoana ary no ivelomana, ahoana no ahafahana mandono karaha mampiasa mpanjakana raha ohatra ka tsy miasa araky ny tokony izy ny asa fandrarana eto Madagasikara zay mamelona ny vola mihodina ato anaty sy ny hetra sy ireo abatseranana marobe samihafa. Ny importation zay ataon'ny fitondram-panjakana io de mamoaka ny vola ivelan'ny Madagasikara io, fa tsy mampiditra ny vola ho ato anatin'ny Madagasikara zany. Dikan'izay mandringa zany le asa fitadiavam-bola amin'ny alalan'le fanomezana lamosina amin'le mpandraraha malagasy. De eto aloha zany efa manomana sahady ny eo anivon'ny tontolon'ny fandrarana hoe miandry valiteny zay any fitondram-panjakana raha ieno anay izy fa misy fetra ny zavatra rehetra na izany na tsy zany ny eo anivon'ny tontolon'ny fizahantany zay miankin-doha amin'ny fitaterana anabakabaka ahafahan'ireo mpizahatany miditra eto Madagasikara satria efa nisokatra ny sistany Rinarabe Mananjara de zao nanana ny teny ambaran'izy ireo manoloana indrindra ny amin'ny resaka tontolon'ny gouvernemanta sy ny fanjakana malagasy dia hoenotsika fandroany ny teny Ramatoa Iaina Ravelson zay filohan'ny filan-kevim-pitantanana CTM na ny confédération ny tourisme eto Madagasikara ny amin'ny hoe ahoana ny fomba fijerin'izy ireo ny amin'ny ty sehatra ny fitaterana ity sy izay miankin-doha
amin'ny lafiny fizahatany fitaterana anabakabaka eto ny adevitra hoe notsika izay feo Andramatoa Ianaravelson zay compétent no misahana ny sehatra tena ataoko hoe stratégique tahaka ny fitaterana tompoko ary indrindra ny fitaterana anabakabaka satria io tsika ilalao an-jazakely ankehitriny lazaiko anareo raha mijery media ny andafinareo dia mezan'ny olona tena fabaraka Madagasikara zay le izy sehatra stratégique ny tontolon'ny fizahatany ary zay ny hoe mila asimo fitaterana mila olona mety amin'izany sehatra izany izy ireo ary tsy mila olona manao andrakandrana ntsony na hitsapatsapa na olona tsy zatra raha ao anatin'izay satria ny fitaterana anabakabaka no miankindolo lehibe indrindra amin'ny tontolon'ny fizahatany akoatrany hoe andranomasina ihany koa zany satria misy manao an'le fivezivezena amin'ny lalàna ny fitaterana andranomasina moa zany amin'ny alalan'le sambo reo mpizahatany toketo Madagasikara Rena Rabemananjara fa ny tena saika isan'andro mivezivezy de amin'ny alalan'ny fitaterana anabakabaka zany dikan'izay zany raha raisina ao anatin'izao rivotry ny endriky ny fanovana gouvernemanta izao inony NGM inony NCTM tsy ho anisany ho reconduit ao anatin'izany sehatry ny fitaterana zany na ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro zany ity ministra ny fitaterana amin'izao fotoana izao ity satria efa nametraka amin'ny feony iny ny teo anivon'ny CTM olona manana traikefa zatra raha ary ny lomano tao anatin'izany sehatra zany ka malala ny zavatra iaina ny tontolon'ny fizahatany sy ny toekarena ny tokony mipetraka eo fa tsy olona anao andrakandrana itsony na hitsapatsapa na ametraka olana indray eo anivon'izany tontolo zay ndresahan'izy ireo zany mazava zany zay dikan'izay critera mazava zay ho an'ny endriky ny fanoloana ny gouvernemanta zay horesantsika rehefa aveo efa anisan'ny anankiray zany mibahana ny toerana tsy hipetrahana Andriamatoa Tiniko Reberto eo anatin'izany sehatry ny ministera ny fitaterana izany ny eo anivon'ny confédération na tourisme eto Madagasikara afaparaka ozy izy Ianaravelson tenenin'ny gazety any andafy any zay le toerana misy a Madagasikara zay afaparaka zay le endriky le fanjakana amin'ny akapobeny zay le fanjakana no nitondra fahafahambaraka an'ilay toerany fizahatany sy ny toekarena eto Madagasikara fa tsy lay mpisehatra samy hafa zay mantsy mila mazava tsara zay le fanjakana no nitondra an'le fahafahambaraka fa tsy lay mpisehatra le mpisehatra nge mbola mitadirika foana ary na inona zavatra nisy teto Madagasikara voangy antsika zao nisy foara natao tany Dubai reny foara international ireny zay ahafahan'ny mpandraharaha eo amin'ny tontolon'ny fizahatany ohatra no mamoaka ny endriky Madagasikara eo amin'ny sehatra raisam-pirenena mivarotra amin'ny Madagasikara tompoko eo amin'ny sehatra ny fizahatany hisarika amin'ny mpizahatany ho tonga eto Madagasikara anatratra n'le objectif hatrany amin'ny 500 000 1 million mpizahatany ohatra na mihoatra n'izany na 3 millions ho tonga eto Madagasikara fa ao anatin'ireny misy fiamoronana asa be da be satria misy sehatra asa tadiavin'ilay mpizahatany tonga eto na io resaka arina io na io resaka le vokatra vokarina any ambanivohitra rehetrarehetra na vanille io na poivre io na kafe io na tekao io na amin'ny alalan'ny kanelina sy ny sisa io na amin'ny alalan'ny fanokafana lalam-barotra ihany koa fa mbola misy produit afaka trandrahana toy ny tsaramaso na ny blakaisa sy ny sisa zany resaka kolotsaina koa kolotsaina satria betsaka reo mpanakanto malagasy ary zany nge nampiaina amin'ny mpanakanto malagasy tao anatin'ny ode musique zany satria maro tamin'ireo mpanakanto teto Madagasikara no nentina nivoaka tany ampitan-dranomasina tamin'ny alalan'ny foire international zay nivarotana amin'ny Madagasikara fa nivarotana ny kolotsainy malagasy Rakoto Fra nanana tombony tamin'izany Rdama nanana tombony tamin'izany Riki nanana tombony tamin'izany Justin Vali nanana tombony tamin'izany Régis Gizave nanana tombony tamin'izany voalazanao Rdugari nanana tombony tamin'izany nanana tombony tamin'izany indrindra hatramin'ry Baba Rapproche avy any Fianaratsoa manana tombony tamin'izany tompoko vavy Bakimanga rivonina voko rehetrarehetra nanana tombony tamin'izany zava-maneno malagasy teo amin'ny sehatry ny rehetrarehetra hoe misy Madagasikara valisa na ny resaka famokarana sary miaina fotsiny dessin animé zay nivarotana amin'ny Madagasikara teo amin'ny sehatry resam-pirenena lay Madagasikara iny lohateniny Rena Rabemananjara dia ahoana no tsy resantsika mihitsy ny aminy hoe
raha diso famindritsika raha diso fandraisana fanapaha-kevitra ary raha mamela mosonytsika ho an'ireo mpandrara sy ny tontolon'ny fizahatany de le toekarentsika sy le kirakiram-bola miodina atao anatin'ny tanin'ny repoblika mihitsiny zany no ataontsika ohatry ny tsinitsinina rena rabe mananjara de zay io mahatonga ny fandrarana sy ny tontolon'ny fizahatany miantso vonjeo io sepotra tanteraka am'izao fotoana zao ary mandonda tabatra hoe ory fanjakana eno io zay fa misy anainge eto hoe maro ny faneho-kevitra ao ambadika ao amin'ny alalan'ny soratra alonga mahatonga dia idiratsika avy hatrany zay namana teknisiana satria maro ianareo zany no teaneo hevitra ihany koa ao anatin'izay tontolo toe-karena raha politika zay isaka randria mitantso salama daholo izy fiarabanany azy dia rehefa tsika ny manaraka saoly randria misata kopatanana avy atia Cameroun dia manaraka ny miara-manonja MBS radio Mada ihany koa ny malagasy avy any Cameroun any tahina Nyerinya miarabanareo mpanolotra miara-manonja manaraka andray mbola salama ozy izy Bruno Rabenandrasana manaraka andray bonjour miara-manonja Marka Manandafy Marka manaraka ndray koko daholo mpanaraka miara-manonja MBS radio Mada akoatran'izay Sergio Manasera miaraba antsika rehetra mpanaraka ny miara-manonja miaraba hoy Mahery Edimex manaraka andray Entso raha sitrakinyaina miefitra ny vahoaka ao bado ireo mpitondro ireo mbola ho avy ny fotoana ifoazan'ny malagasy ary tsy ho zakanareo ny atezerany namana faniry zay aloha zany no azony sitoma atao anatin'iny Iary Muriel Miray azafady Andrea Tsifaritana de hoe miaraba ary mirariso sy fahombiazana hatrany ho atsika rehetra atao miara-manonja izay aty Sainte-Anne La Réunion miaraba atsika ny La Réunion Sainte-Anne be malagasy raso Miray Apollinaire Rakotondraso kosa makasitraka anareo atao amin'ny MBS resaka kinapsa tompoko izahay terena ando latsakemboka isaky ny 3 volana nefa vola alaina fotsiny am'izao misaotra tompoko malahelo le olona satria ahoana kosa mo ando latsakemboka izy nefa makany amin'ny tsy lalan'izay tokony isitrahany afaka roapolotona ao anatin'le hoe fisotrondronono ny zava-misy de mitaraina le vahoaka ohatr'izay zany le fifoazany vahoaka malagasy ao anatin'izany adevitrany idivinina Rabaroelona de miresaka ny amin'ny hoe miaraba miara-manonja EM PEM plan Marshall resaka nrebrebena vahoaka fotsiny fa tsy misy vahaolana na iray aza mahafantatra tsara zany vahoaka ary manara-maso ny zava-misy Iral izy rehetra mihitsy ny tsy mamely ny PRM zany de président de la République de Madagascar ny PM premier ministre ny dikan'izany ny ministre ny solomavim-baoaka ny sénateur ny gouverneur ny ACC ny CENI tena fanetry be ny firenena mihitsy raha vao hoe TGV mapary zany ka iza moa zany rina fa tsy mifanjakana ray manontolo mihitsy zany satria zany tokoa ny zava-misy reo mpitatana sy reo ambara tonga andrafitra zany ininy raha tsimba de miteny an'le gouvernement d'essai ozy izy mandrak'izay pof gouvernement d'action manko ny tena nieritreretin'izy ireo tamin'ny volana septembre tsy mbola misy nininina mihitsy action na scandale manko zany zao no misy am'izao fotoana zao de nini miteny an'le gouvernement d'essai izy ato entsora sitraky ny aina miverina indray hoe miaraba ny mpanolotra ny fandarina MM eto amin'ny MBS sy ny mpanaraka rehetra ory ava manana ny gasy de naleo ny karana no manana eto amin'ny tanina fa ny gasy mitovy amin'ny norbaine mampiasa saina zany fa niokevitra entro raha sitraky ny an'izay ninitsika mivakely reny feo sosikevitra marobe reny rena rabe mananjara mba ahafantarany rehetra hoe tena manara-maso ny fiainan'ity firenen'ity no vamoaka malagasy ary sarotiny ary mifo izy am'izao fotoana zao zany fifoazana zany rena rabe mananjara de veritsika fa mitovy fifoazana am'izany ihany koa ny tanora avany toliary ho raisinao rehefa aveo satria manara-maso ny zava-misy sy fiainan'ny firenena izy ireo miekosehatra indray ianao rina rehefa aveo satria mbola namina am'izay ianao andray ny mpisehatra manaraka arsika eto amin'ny miara-manonja MBS radio Mada dia i Tony zany Tony moa dia filohan'ny tanora tsy anasa ny tsy anasa de manana fikambanana tompoko rehefa tsy hita zay fomba hikarakarany ny fanjakana ny tsy fanananasa eto Madagasikara de mivondrona ny tsy anasa satria hoe izay reto koa ny mba olombelona izay ny mba malagasy satria ny tsy anasa dia
lasa vesatra ho an'ny firenena nefa olona tokony anamaivana ny toe-karem-pirenena verina foana le resaka toe-karena araka ny lazai ny aina Ravelson teo miverina foana io satria rehefa sepotra ny toe-karena de maninona mitombo ny tsy anasa de fanontaniana mipetraka foana hoe firy indray zao ny tsy anasa vaovao eto Madagasikara rehefa miposaka io masoandro avy any antsinanana io firy indray fa ny eto amintsika moa zany ny taremarika momba ny resaka hoe chômage resaka tsy fanananasa de any tsy fantatra hoe ahoana na ahoana fa any an-dafy io isaky ny telo volana ny any Frantsa de mivoaka ny sifra hoe zao ny isanjato ny tsy anasa nendrareo mazava tsara mihitsy fa ny atsika de fa ohatrany hoe fiainana isan'andro le izy dia tsy de misy taitra ao anatiny nefa io tsy anasa io de mitombo isan'andro le olona nefa maolona azy tsy maintsy mihinan-kanina tsy maintsy miaina dia hitantsika amin'izany ny tsy fandehanan-draharaha eto amin'ity firenen'ity miaraba ny Tony izay filohan'ny tanora tsy anasa nareo moa zany dia misy sampanareo any Tomasina any Sambava any Toliara any Fianaratsoa misy tsy anasa daholo zany ndao Tony. Miarahaba namanarina ary miarahaba ny vahoaka malagasy namana rehetra eto Madagasikara miarahaba koa ny teknisiana namana ao ankaikao zay mikirakira amin'ny lafiny teknika de miarahaba koa Andriamatoa Filora Valomanina Hajaina ary mankasitraka hanome vaovao amin'ny vahoaka malagasy iray tanindrazana ary miarahaba koa namana any ampitandranomasina mijery zao mpandaharana miara-manonja izao. Ya hitsavetrantsika Tony amin'ny votoatin-dresaka reniny zavatra miseho eto amin'ny toe-karena ny resaka fizahantany nareo manana sampana ny Tomasina, Sambava, Toliara, Fianaratsoa tena hoe fa matotra ny fizahantany zany tena ainareo any koa zany inona ny azo ambara aloha raha mifandeny zavatra am'izao. Ya misaotra namanarina am'le fizahantany mako amintsika miteny zao anisany tsy mandeha amin'ny laoniny le izy ary manarak'izay tena simba indrindra moa fa ny mpizahatany any ivelany any fa tsy de mankaty loatsy noho ny fijerevandrozy hoe tsy mandeha amin'ny laoniny zavatsy eto Madagasikara. Ampian'izay koa mako mikasika amin'ny ireo fitondram-panjaka ireo membre du gouvernement reo mikasika amin'ny zavatra tsy mety satria izy io mako namanarina io zavatra tsy mety ataony membre du gouvernement tsy ataony mpitantany fanjakana am'izao voaboandrozy androany zavatra tsy mety afaka seconde vitsivitsy eo de fa mahita na any ampitandranomasina any. Jerevantsika moa exemple teo manahaky le mikasika amin'ny valizy iny vo tamin'ny nomaly nisy namako any Suisse de niantso hoe inona lazainy loza hoy ao Madagasikara loza be hoy ao Madagasikara zao Tony ozy le namanao tany Suisse zanabavy mihitsy eo zao tena nahino vaovao tena hoe tsy azo atao mihitsy hoe ny mitondra valizy lafa hanao voyage amin'ny vol handeha à Madagasikara indrindra fa ampiany bagage à main ampia hoe ordinateur téléphone or tena zay zavatra tena hay ny touriste mihitsy zany tena tsy niraharahan'ny ministère ny fitaterana fa hoe tsy azo atao hoe ny mitondra ordi ny bagage à main misy rolety tena loza hoe any Suisse le olo niantso ay tamin'ny nomaly izy tonga de nitsambotrana inony iny gaga numéro ny zao niantso ay ty kazy le izy moa fa faela tsy niteny tsy nifampiresaka amiko kay le izy loza hoy ao Madagasikara ahoana hoy fitondram-panjakana hoe efa tsy mandeha bagage à main ny mpivahiny hilitsy ao Madagasikara kany hoy tsisy touriste hilitsy laha ohatran'izao hoy no atao laha vo io resaky nataony ministère ny fitaterana io tsisy fiovany io tsisy fizahantany ho tonga hoe à Madagasikara ho potiky ny fizahantany ao Madagasikara ka araka ny teneninao namanarina hoe ahoana le fizahantany am'le province maromaro misy ny fikambananareo zay indrindra mantsy tsy mandeha amin'ny laoniny am'izao namanarina nanareo namana mahita zany tsy mandeha amin'ny laoniny. Ya zay hoe tsy mandeha amin'ny laoniny zay mahafoaka zavatra be dia be zay fa hidirantsika ny tontolo fiainana isan'andro manaona ny vidim-piainana ny mifaritra any ataontsika fao be aloha Tomasina Sambava ianao Toliara Fianaratsoa sy ny sisa vidim-piainana mako namanarina satria Sambava zao satria zao mba tany avao koa nisy resadresaka amin'ny namana tanora tany ro zany tena mampalahelo inona zavatra mitrano Sambava zavatra mitsanga any zany tena miteny rozy hoe nividy vanilinay izy am'izao lasa vidim-bary azavao kely hoe zay
le vidy vanily lasa vidim-bary azy taloha. Le vidy vanily tamin'ny fitonjana Ravalomanina na tamin'ny fitonjana ny Fanesy teo taloha eo tena hitatsika ny vidiny fa tena natanjaky ary tena nisy poids le vidy vanily. Zany hoe mahavelona le olona isan-tokantrano sy ny tanora. Satria ny tanora manko tena betsaka amin'ny resaka fambolea vanily. Any Asambava tena niteny rozy ny lohabava hoe tena fa tsisy ataony tsony izy zay satria io mba vanily mba nianteranay io izao koa zavatra mahazo azy. Tena lasa vidim-bary hoy ny famboleanay vanily amizao. Ohatsy ny olo mamboly katsaka zany, ny olo mamboly vanily tsy mipetraka tsony le valeur amin'ny vanily tsony zany le valeur. Satria iny manko tena fotom-pivelomany olo any Asambava. Tena ny lohabava rozy hoe ny famboleanay vanily io amizao tena na dia mamokatsy fa tsy nanahaky taloha. Hoe laha mba mamokatsy vanily hoe mba mirehareha na mba misy arrosazy fa amizao tena malere izy reo amin'ny fambolea vanily. Tena tsy antsitsapo zany ary tena kivy. Satria hitandrozy zany le famboleandrozy vanily taloha nisy vokany, nisy valeur tamin'ny fitonjana Ravalomanana zany. Ary nihitatsika zany prix vanily zany namanarina, ny arahantsika nahita. Fa amizao miara-mahita tsika tsino vidy vanily, 1 kilo lasa vidim-bary. Vidim-bary zany ny vidy vanily 1 kilo amizao amitsika miteny zao. Tena mitorotoro amiko rozy. Satria zao zany mba tanora président rozy de niteny rozy mba ampitao amin'ny namanao Antananarivo ao ampitao ao. De zay zany namanarina nahatonga azy sy maintsy mampita vaovao zany amin'ny fitonjana amin'ny membre du gouvernement. Kanefa kosa na de mampita vaovao koa zany zao amin'ny mpitonja tsy hiova reo, toujours négatif ihany. Ina mahatonga anao hiteny an'izay? Satria mahatonga ahy miteny an'izany laha niovany reo tokony mba fihovaho amizay le gouvernement. Satria efa 3 taona zay. Satria fa 3 taona zay ary manaraky zay tena fa tsy mandeha. Laha mba misy olo miteny zany izy io ani kanao le olo miteny tsy hoe manohitsy fa miteny amin'ny zavatra tsy marina zay. Kanao le olo miteny zany misy namana miteny na nitenako miteny hoe tsy hoe manohitsy zaho fa misy raha renina zay. Ka raha renina zay zany mba mila jereva io hoe ino zavatra tsy mety amitsika ato amin'ny membre du gouvernement ato. Kanao le olo miteny misy zavatra tsy mety zay. Zay teneniko namanarina hoe rozy ao amin'ny membre du gouvernement ao toujours négatif. Misy ohabola français hoe l'homme négatif toujours perdant. Ninona resana zany ninona sehatra resana de négatif amin'ny fahitana azy. Ohatran'izay zany namanarina ny fandehan'ny vidim-piainana. Amikasika amin'ny PPN manko namanarina koa jerevantsika io resao kely hoe PPN. Amizao zany ny PPN tena tena mampalahelo ny madinika. Menaka, siramamy. Tena mampalahelo ny poabary zao nanzao 700, savony 700. Vary mora teneniny zao misy tsy mahazo la olo sy tokony 3 arivo milahatsy, misy tsy mahazo. Kanefa vary aiza amizao moa fanampian'ny vahoaka koa namanarina. Manino laha davy de alefa amy épicerie manontolo, samby mahazo jiaby. Tena tsisy solution namanarina ty. Tsisy solution ty. Fa ty solution amty zany mila mametsa-pialà nareo amin'ny membre du gouvernement lafa tsy vitanareo ny asanareo. Fa ny vahoaky, ny madiniky mijaly, ny madiniky marary. Ka mila mametsa-pialà nareo satria ty Madagasikara ty iaroantsika jiaby. Anao, anahy, antsika jiaby. Ka noho izany tsy maintsy miteny ny olo laha misy zavatra tsy mety. Ka mba jerevonareo ny madinika nareo amin'ny membre du gouvernement ao amin'ny mpitonja ao fa tsy loatsy zao amin'ny vidim-piainana zao namanarina. Fa tsy loatsy. Andraso aloha ozy ianao hoe mila le gouvernement mantsy hoe mila mametra-pialana ny gouvernement. Raha hoe gouvernement zay izy de izy rehetrarehetra mihitsy. Izy rehetrarehetra zany. Fa ohatra ndray hoe hafa ndray mantsy hoe misy ministra 3 na 4 na 5 no soloina de ny sasany mbola eo ihany fa le tiany tenenina zany hoe tonga de izy rehetrarehetra miaraka amin'ny prime ministre. Izy io manko misatso anao namanarina zay tsy mahavita ny asany zany mametsa-pialana. Oka misatso anao am'le fanazavana le resaky teo. Izay tsapany fa tsy mahavita amin'ny asany. Manafabaraky ny firenena Madagasikara. Tokony hatsapatena hoe hiala zao. Tsy mahamenatsy ane zany. Manao déclaration mametsa-pialana.
fiainana zay ny namana le fahatsapahatena mihitsy zany hitanytaony hoe tsy mila hoe olona miteny atsina tsy mila olona miteny atsy tsy mila miandrina hoe ny député antime anao allo antso avy amin'ireo député namana hoe anao ny hoe iroso amin'ny iny ty izy te fitsipahapitokisana motion de censure fa tiantaony itenena zany hoe le ministre mihitsy le mpikambana ny gouvernement mihitsy no mila mahatsapa-tena manetry tena hoe tena tsy lasa tsony ty fa aloha miala zay zany tiantaony itenena aloha ametsa-pialany de mbola tsy laliky ny rano satria izy io manko lavo tsy mahatsapa-tena rozy mbola tsy lalina ny rano fa laliky zao fa rozy manko mipetraky io fotsiny am'le seza io tsy foindrozy le seza resaka seza zany fahitanareo resaky seza tsy foindrozy satria misy zavatra misy tantely ao mamy de tsy foenjala zany miala io seza io fa misy tantely kanefa kosa ny vahoaka ato fa tena manao hoe fa kely sisa fa manao zao hoe ento zahay lafa rozy tsy hiala toy ny namanarina zao miresaka aminao fa maro ny tanora namako zay entiko amitsika miteny zao fa hoe lafa tsy mahatsapa-tena rozy amin'ny fitonjao aloha tario raha ty mesetony ampahamarinana mba haizandrozy azy ahoana ny raha eto Madagasikara satria ny vahoaka malagasy ny an'izao namanarina tena fa mbozo tena fa potiky am'le fiainana potika amin'ny fiainan'ny malagasy tsy zaka-tsony ny vidim-piainana tena sahirana ny tsy anasa mitombo ihany ny toe-pirenena potika fizatany mandeha amin'ny tsy falehany izy daholo zany rehetrarehetra zany fa eno any mpifaritra any sambava Toliara Fianarantsoa Tomasana araka ny misy anareo zany mbola tapaka matetika ny jiro ahoana ny fipetraka io izy io namanarina le tao amin'ny ministre ny angovo mihitsy manko na nisy délégation nalefa ny tao Toliara tany vino zay fa 2 semaines passées eo zay de nanao déclaration olo délégation baka ministère ny angovo hoe efa mandeha tsara ny jiro ato Toliara kanefa le olo Toliara izy aloha misy Toliara 1 Toliara 1 Toliara 1 ao ataptanana Toliara 1 mihitsy nanao déclaration rozy baka ty amio nidina tany hoe efa mandeha tsara ny jiro ato Toliara fa tsy tapatapaky kanjo reny olo reny zany olo voakarama kanefa zavatra misy zany namanarina olo voakarama fa jiro ato Toliara ao mitsika mitenina zao afaka amin'ny telefony any anao fa misy namana any tapatapaky kanefa rozy bakato miteny hoe manao déclaration Toliara ao fa hoe efa mandeha tsara ny jiro Toliara ao manino la tsy mavandy fa milaza ny marina izay vandivandy zay mihitsy ne tena tsy mety zay vandivandy zay sy tokony hamoria vandy ny vahoaka mpiray-tanindrazana amin'ny tena sy tokony havandevandeza fa zay vandy zay zany fariny poizy raty zay aloha mitodika amin'ny mpanosavy to zay todika amin'ny olo mpandainga misy ohabola zay manao ohatran'izay namanarina zay mihitsy misy ohabola zay mihitsy rozy miteny hoe tsy tampatampaka jiro Toliara nanao déclaration tao jiro Toliara ao tampatampaka tompoko hatsamy rano tampatampaky aiza moa ny ministre misahany zany jiro zany tsy mba mitsanga misy antsika tsy manao midescente mihitsy any hoe ahoana ny fandeha zavatra ato Toliara ato ahoana ny fandeha zavatra na Tamatavy na Fianaratsoa ahoana le jiro zay maha ministre ne namanarina fa tsy amiseza eo fotsiny fa mba mandeha mijery fandehany midina mandeha midina manao santé midina mijery fandeha zavatra any amin'ny province ry mety misy manao tatitra vilana koa vila ry zalahy ary tena ry zalahy amio tena miteny hoe tena fa mandeha tsara le jiro tena manao déclaration mihitsy io tompoko tsy mety kanefa ny vahoaky ray tanindrazana amitsika ihany no fitahintsika ka lafa nareo ao ampitonjao zany hanao vandivandy io zay ta hoe l'homme négatif toujours perdant avao nareo toujours ka ny vahoaky malagasy tompoko sy hianjasa nareo haperdant nareo zay fa miala tompoko mametsa hampialala fa tsy vitanareo ny raharaham-pirenena mba hipetsara zay mahavita ny vahoaky malagasy mba miala nareo lafa tsy mahavita hipetsara ny hafa koa zay nio namanarina mazava zay resaka tsy fandripahalemana eny foana indray ihany hoe mbola mitoy ihany ity tsy fandripahalemana ity amin'ny endriny maro fa tsy hoe resaka hoe tsy fandripahalemana hoe amin'ny endriny anankiray fa misy karazany be deabe le tsy fandripahalemana aona ny famindrehan'io fanjapa-aleman'ny teneninao namanarina io teneniko teo hoe tsy milamina satria tamin'ny Anjy Rajoely ny resaka filoha Anjy Rajoely tao tamin'ny fiananany nataony tao Mahamasina ne tao koa ny tenako tam'izany
tena nisy hélicoptère 10 mihitsy haparitaka am province io am'le fanjaka le amin'ny teneninao zay na enao zay sofinao naheno mihitsy zao ary tao zao naheno kanefa amitsika henaniky zao hélicoptère 10 zao tsy hitako vomaika mirongatsy ny asandahalo mirongatsy ny kidnapping io tsy maintsy misy kidnapping avao par province misy dahalo mangalatsy omby misy zany am faritsy antsimo iny l'hélicoptère 10 naseho président Rajoely sy ropilany kaza naseho teo tsy hitako ropilany kaza moa ifa nihenoko hoe nalany tompony iny Hoatsan'izay zany fanjapa-lema namana rina. Io zany ireto force reto zany tokony mba lafa tsisy l'hélicoptère langidiby tokony mba hanavotany vahoaky mba ampiasa le force koa nany miaramila zany nany zandaro mba petsaky iny amin'ny elakelan'ny tanàna ambany volo iny ambany vohitsy iny. Fandray am'izay ihany Tony zay atsivinay moa fa filohan'ny tanora tsy anasa any amin'ny Toliara, Sambava, Fianaratsoa, Tomasina tsy misy mifandriam-pahalemana. Ahoana ny atrehan'ny olona ndera isika hoe Toliara sy ny manodidina any ambanivohitra rehetrarehetra any ny amin'ny hoe fiariana sy ny asa andavanandro manoloana ny tsy fisian'ny mifandriam-pahalemana. Ahoana ny fipetrany hoe fomaraina dia ahoana dia ny tanora namana tory amin'ny alina dia ahoana. Oui. Ny tanora namana rina tena mampalahelo e. Zao manko maha filohandrozy zay, maha presidentndrozy tanora mahata presidentndrozy zay, mba miesaky zao aloha. Misy namako any ivelany any, mitady olo miasa, de zay haiko manana diplôme, misy karakarako, alefako any ivelany. Satria gasy sady izy tena koa presidentndrozy, mba manampy zay mba vita zany na vary kapoaky raiky zany io na ro kapoaky la mba ampintena fa manao zay lafa tao amin'ny fo zay zany namana rina izay mahatonga ay tena miteny amin'ny fitonjana io noho ny fitarahina tanora namako eto zay zany mahatonga ay tena manao ny aiko zavatsy ary miteny androzy amin'ny fitonjana io fandraisana anjaranao aloha zay satria maha presidentndrozy zay zany satria zao nany io zany aby 2023 fa maro ny tanora tsy miasa namana rina militsy antapitisany eo tanora ifidy amio tanora zay entiko tsy maintsy zao ro jerevandrozy la vo miteny zao hoe io nantsika de any zay rozy amizay mitsika miteny zao mamboly tsisy voly manjary miompy avy ny malaso mangalatsy omby kely omby roa omby telo zay mba ompindrozy any. Ny hôtelière ohatra lasa cimetière de projet fo fampanantenana zao anao an'izy nefa hôtelière ao manko fa ifa niteneninao zay mazava ho azy zay zavatsy nampany tena filohanjy Rajoely zany tena tsy nitanteraka hôtelière ao tena tsy nitanteraky ireo projet orinasa tokony nisokafana ireo tsy tanteraky vomaika tena maro ny tanàna ny tanora ao amin'ny hôtelière tsy miasa de rehefa tsy miasa de lasa mangalatsy izy miteraky eritseritsy ratsy le izy satria izy tsy miasa tsisy fidiram-bola izy ane manavady amanjanaka namana rina tsy miasa izy lasa miteraky eritseritsy ratsy le izy mangalatsy izy any ny afarany zay zany mahatonga ay maha presidentndrozy zay tena manao ny aiko tsy ho zavatsy satria izy io tanora hoatsanahy piraitan'ny jazany amiko mba mifanampy satria rozy reo tanora namana reo zany la mba misy orinasa miasa reo mba mihena ny fanjapa-lemana mihena ny asa raty la miasa reo tanora reo satria ireo ihany lafa tsy miasa miteraky eritseritsy raty le izy lasa manao dahalo lasa misakasaka olo hoatsan'izay namana rina le izy mazava zay ka resaka toe-karena daholo no mahatonga an'izany ny tsy fanananasa ny fitombon'ny tanora manao asa ratsy manao an'izao asan-demoniny rehetrarehetra zao dia vokatry ny fampitehan'ny toe-karena io zany zao hoe any amin'ny faritra Sambava any amin'ny faritra Antalaha malaza ny vanila maninona ny tsy karakaraina le izy fa atao resaka propagande fotsiny efa tia fa efa taona ve ny régime ny fitondrana amin'izao fotoana zao amin'ny herintaona dia hoe fifidianana raha ny hoe ny calendrier aloha fa tsika koa tsy tompony ampitso araka ny tenenina teto dia mbola tsy voavaha foana ny resaka tontolon'ny vanila zany ny fitaraina netsy fitaraina ny ero ka momba an'izay indrindra ankoatra ny resaka vanila
mandeha ny resaka hoe misy manao ampimamba sy ny sisa tamin'ny fotoanandro mantsy tamin'ny nisan'ny kiana natao tamin'ny président Marc Ravalomanana de hoe fehezany tiako daholo Macron daholo de sy ny sisa zao tsy misy amin'ny Macron manahoana ny vidim-piainana zay zao tonga de hita aloha mialafo ny vidim-piainana menaka sy ny sisa ary betsaka ny tanora tsy miasa am'izao ahoana ny fandehan'izay raha ny any amin'ny faritrany misatsanao namanarina ny any amin'ny faritrany président Ravalomanana ny namanarina mitsindry vahoaky aleo ny orinasa nataona Madagasikara eto toy zay ataona any ampitan-dranomasina ary malagasy daholo miasa ao malagasy hoatsanazy miasa ao anatikeo le toetsay président Ravalomanana zany tsara le comportement aleo ny orinasany zany apetsany eto ivelomany malagasy fa tsy apetsany any ampitan-dranomasina zay zany ny comportement président Ravalomanana ary zay zany mahatsara azy ary zay mbola tiavany vahoaka azy jusqu'à maintenant jusqu'à androany zay toetsay zay satria ahoana moa namanarina ny aminao etoa mahantsa tsy anasa kanefa alefanao ampitan-dranomasina any ny orinasanao misy hotelinao any ampitan-dranomasina any misy restaurantanao any misy vola ihany koa ny volany sasany tsy ampiasaina eto fa alefany any amin'ny banky Suisse any amin'ny île Caïman sy ny rehetrarehetra kanefa ny vahoaka malagasy ray tanindrazanao etoa fadiranovana mijaly marary tomany fa président Ravalomanana apetsany eto Madagasikara eto ny orinasany hiasany madiniky hiasany tanora tsy niasa sady sakafo ny tsara ne zany eritseritsy président Ravalomanana zany tsara zany miompiompy le olo ireny rononomby le olo ompiny reny tsy alefan'olo lavitsy fa ao amin'ny orinasa président Ravalomanana de fa faly koa izy satria vetivety de fa lafo ny rononomby zay ny ataony tsara ne zany comportement Ravalomanana zany namanarina fa ny sasany zany tsy raha eto ny orinasany fa any ampitan-dranomasina any any ro fenoendrozy harena fa Madagasikara etoa zany tindrofa lavo zany ny vahoaka malagasy kanefa ty Madagasikara ty namanarina zao miresaka aminao ty atao zany ny tsetsatsiaritra ty farina zay tany misy harena indrindra amin'ny firenena rehetra ary ty Madagasikara ty tompoko ity no sahedena nametsahan'Andriamanitra i Adama sy Eva satria ny zavaboary rehetra eto Madagasikara ny harenany kibony tany rehetra eto Madagasikara ny zavamaniry rehetra eto Madagasikara ino moa mampahantsa malagasy kanefa ny firenena hafa ny firenena ivelany any zao zavatsara ihany velomany mahatafavoaka azy tsika eto Madagasikara maro ny harena kibony tany tsika ny zavamaniry tsika maro eto mbo ino mampijaly ny vahoaka malagasy namanarina tsy faiza mitantana fitiavatena zany halatra zany sy ny sisa zany tsy mampandroso atsika gaga ao namanarina tena mbo mampahantsy ny vahoaka malagasy kanefa ity Madagasikara ty sahedena ny harena zao tsy am'izao tontolo zao eto Madagasikara ny harena tsy any ivelany any eto ahita azy zay vahiny tonga eto tsy te hoditsony zay vahiny tonga eto tsy tahoditsony ino mahita maminy izy ino mbo mampahantsa ny vahoaka malagasy namanarina zay teneniko hoe tena mampalahelo azy zany ny vahoaka malagasy zao ny tanora namako sy ny vahoaka malagasy satria hitako ny vidim-piaina misondrotsy maro tsy anasa kanefa laha jereba zany ny firenena ty sy tokony hahantsa ary sy tokony hijaly ary sy tokony tsy hiasa ny tanora sy tokony hisy zany namanarina satsika ne mbola vitsy ihany raha oharina ny velaran-tany fa 27 millions zay na 22 millions raha be indrindra ny Madagasikara midadasika be toliara iny zao tena midadasika toliara iny samangoky sy ny rehetrarehetra iny amin'ny fandehany am'izao jerepotsiny tena ary iny tena misy zavatra harena iny faratany toliara iny ireta faratany toliara iny tena misy harena iny misy safira misy mercure misy reto emeraude reto any faratany toliara iny misy zany ka zay zany namanarina mahagagahy ary mahatserika aonao ny vahoaka malagasy mbola mahantsa fadiranovana jusqu'à androany ampahantsaina izy mba jerebo ne namanarina misy exemple aty ry vahoaka malagasy namako firikilo ny volamena izay iadiana ny coupe du monde amin'ny football reny exemple laha hisy io 14 kilo
le kopy ny tianao teneno. Le kopy teneniko kopy. Am kilao iny. Fa vitsivitsy kilao iny. Iny kopy aliena amin'ny football amin'ny mondial reny. Amin'ny 2022 zao manko isy mondial. Mety 14 kilo iny volamena iny. Volana novembre. Mety 14 kilo zao iny volamena aliena amin'ny kopy mondial amin'ny football iny. Kanefa ny firenena zay mahazo iny tompoko. Tena tsy mahantsa zany. To Brésil zao nampivoatsy Brésil le fahazoa iny kopy iny. Matetiky. Kanefa firikilao zao volamena miboaka amitsika eto antsokosoko. Mety tsy kilao tsony fa efa matona raha hoe efa isaina daholo ny vahoaka malagasy ny tanora malagasy mbo tsy mahatonga tanora mbo tsy anasa am'izao. Kanefa amitsika eto misy harena. Kanefa ny firenena ivelany zany harena lasan'ny olona. Harena lasan'ny olona. Zany ane zavatra mampisaintsaina zany namanarina. Satria mahatonga miteny zany fa tsy zakako zany ny fitarahinareo tanora namako reo amiko. Allo zany zaho mihitsy ro manao ro misy antsehatsy. Hoe jerevonareo ty vahoaka malagasy tanora Madagasikara ty fa tsy rariny loatsy zao. Ya, amaraparana antsika azy hoe tsy mandeha zany ny fitantanana rahapirenena de iny ny député tiako Madagasikara iny miantso ny député namany hoe andao anao motion de censure na mivolana mera ny fivoriana ara-potoana voalohany aty amin'ny rahapirenena moa zany de fa nanao ny andraikiny sy ny adidina nanao an'izay allo zay fiantsony zay ny député tiako Madagasikara. Asa aloha zay fihetsiky ny eo anivon'ny mpanatanteraka eto amin'ny firenena manoloana ny fianzakazahany atoetra raha amin'izao fotoana izao hoe mbola iandry inona satria afaka ataon'ny eo anivon'ny filoham-pirenena koa mantsy hoe mandrava ny gouvernemanta sy sisa dia ho iteo zay ataondry zareo aloha zany iny anazy iny fa tsika manaraka akaiky dia akaiky aona ny fahitany itony an'izay zany satria lay fotoana mandeha ihany ry zareo tsy ao izy ao ny ry zareo ny eo amin'ny mpanatanteraka ao izy ao ny toe-karem-pirenena tsy mandeha am'izy ny malagasy tena fahadiran'ovana. Amiko namanarina misaotra anao namanarina. Inona ny teknôlôjika zany zao amin'ny fihetsika amin'ny mpanatanteraka ny teknôlôjika namanarina ireo député timy reo ao iteneny iny hoe tsy miteny avao reo fa misy zavatra harenina. Namana manko reo député reo. Ary ho hainareo député namana zay miaraka amin'ny fitonjana anareo député voafidy vahoaky. Aza matahotsy nareo hoe la tsy miaraka amin'ny fitonjana ka tsy olany ka hampiala nareo mitovy amin'ny mandany filoham-pirenena nareo député. Vita ny mandany filoham-pirenena zay koa nareo angamba vita koa ny mandanareo. Aza matahotsy nareo satria nareo manko hatahotsy hoe miaraka amin'ny fitonjana tsy ka hatahotsy ny toeranareo. Jerevonareo ny vahoaky malagasy. Satria ny vahoaky malagasy no nifidy anareo maha député anareo. Ka laha mba tsy rariny ny fanakitsakitsahany vahoaky mpiray-tanindrazanantsika laha misy tora dalàna tonga eny aminareo anteny miram-pirenena lafa hainareo hamangitra sy hamotiky ny vahoaky le tora dalàna aza manao sonia nareo ary henonareo koa ny fiteny sy hevitsy zay tanterahin'ireo député namana député timy reo. Fa aza matahotsy nareo hoe hiala amin'ny maha député anareo la na hampiala nareo olo voafidim-bahoaky ny vahoaky no nifidy anareo. Anareo zany anareo député président république amin'ny district sy ny province misy anareo tsirairay. Zay ny reo député reo namanarina. Olo manana poids reo sady manana mavesatsy tsara reo député reo. Sy tokony hatahotsy zany hoe hatahotsy aniza fa tokony vahoaky zay nifidy azy reo hatahorany. Iny ary mazava zay amarana antsika azy amin'ny fandalovany Tony zay jiseviny fa filohan'ny tanora tsy anasa any Tomasina Sambava Toliara Fianaratsoa inona ny teny hoentinao zany hamafisana eto ampamaranana. Misaotra namanarina ny teny hamafisiko ny vahoaky malagasy mitodika amin'ny Andriamatoa Filohan Jarajoely zao. Io gouvernemanta io aravano ny vahoaky malagasy mpiray-tanindrazana jerevy satria io no naha filoham-pirenena anao nifidy anao. Ny vahoaky no patron satria ny vahoaky amizao fa mikaikaina tsy miasa ny vahoaky jerevy. Ho hainareo amin'ny membre du gouvernemanta namana ministère kirairay
lafa tsy mahavita ny asanareo nareo aza mena tsy mamitsapy ala tompoko ho hainareo namana député miaraka amin'ny fitonjana aza matahotsy nareo fa lafa hainareo fa tsy mety ty fitonjana ty aloha mitsipaky fahatokisana satria ny vahoaky malagasy ny vahoaky no fidy anareo ny vahoaky no tokony hatahoranareo amin'ny distrika zay misy antsika misy anareo tsirairay mitodika amin'ny vahoaky malagasy aho manao antsoavo anareo namana vahoaky malagasy ny tenako ao anatin'izany ny tanora tsy anasa ao anatin'izay ny tanora tsy anasa namako zay tarihiko kely sisa ty fitonjana ty ary zao présidentareo zao filohanareo tanora solotenanareo manao naiky tsy ho zavatsy miteny zay zavatsy marary anareo fa kely sisa fa oka ity fitonjana ty sy de hamitaky ndraiky zay teniko arahonareo sy de hamitaky hoe ho jalazato ny kapoaky vary tsy ho tampaky ny jirama ho roanjato ny savony ferratation aza manenky zay intsony eto koa zao mitodika amin'ny président Ravalomanana misaotra anao Anjamato Filoha Ravalomanana hajaina satria ny fitsinjovanao ny vahoaky malagasy mpiray-taninjazana zava-dehibe ary tena isaora enikajainy amboninahitsy anao Anjamato Filoha kopakopa tanana ho an'ny namana koa tanora ao Atuliara Fianaratsoa Tamatavy Antalaha Asambava maheno zao Fandahara miara-manondro zao de mankasitsaka namana rina koa de mankasitsaka ny namana teknisiana ao ankaiky ao eny ary dia i Tonino isaorana ny tona zay fanio-kevitra fitondrana vaovao famakafakana ihany koa na fohy fotoana naketo amin'ny plateau ny miara-manonja MBS Radio Mata tena zava-dehibe ny nambarany teo satria mba tsy atompotrano miono atsika mianakavy de mantsika metimety hoe resaka Antananarivo ihany zany resaka Antanàn-dehibe ihany ny hoe fahasairana sisisa ity tena efa fahasairana nefa tena mafoka be ty fa na Antanàn-dehibe na Andrenivohitra de minainaina daholo na lehilahy na ankizy na tanora na vehivavy na remim-pianakaviana na mpandraharaha ohatrany teo amin'ny resaka fizahantany teo ny sinsisy eo misehatra isan-karazany mihitsy amin'izao fotoan'izao de fa tena hoe minainaina tsy tahintsony izay isarangotana fa ny mantra moa zany iny le mantra eny amorondalana sy ny 4 iny efa hita mibaribary iny fa ny tsara fitafiana koa dia ny fitafiany fotsiny tsara fa ny fiainany tena sahirana de sahirana fa de mba inona moa zany fa tsy de hoe mba miaina ohatry ny olona rehetra zay mihitsy nataon'le Ramatoa zay efa remim-pianakaviana izy mba miaina ohatry ny olona rehetra dikan'izay hoe miaina fotsiny velona fa mitsipozipozy satria pauvre isika ary zay le hoe fahantrana izay zany tena miteraka zavatra maro eto amintsika fahantrana dia miteraka fahampitena eo amin'ny lafiny maro mihitsy eto amin'ny firenena izany zay ny momba an'iny fa ho avy eo indray namana faniry Razafy Manantany anohy ny famakafakana eto amin'ny miara-manonja izany miara-manonja MBS Radio Mata fa ny zavatra tiana homariana fotsiny teny hoe mbola mitohy foana ny fitakiana etsero mbola endrika tsy faiza mitantana ihany koa zany ny ao mikoroa zao de nanao fihetsiketsehana ny aminy hoe tsy ekena ny hoe fanafoanana an'izany koroa zany fa mandehibe hoy zany resaka zany ahoana ny volanay aloavy ara-potoana zay indrindra izy hoe aloavy ara-potoana ilay vola zany fa olombelona toy ny olombelona rehetra ihany koa zany ny ao anivon'ny croix ao sationa ny fotsiny reny fa be dehibe ny tranga amin'ny resaka fitakim-bola tahaka an'izany de hoe ahoana ihany ty voly ty ahoana ny fitantanana an'le izy makaiza le vola nefa etsy ananiny etsy ohatrany mandeha ny filazana resaka mamirapiratra resaka manara-penitra isan-karazany zao tenenina foana ka eo zany tsika mahita anazy ankehitriny hoe efa mikitrana tsy mikitrana ry ahoana ny hafarany miteny fotsiny de hoe manaraka akaikitsika amin'ity raharaha ity fa dia hitantsika eo ny toy any namana faniry Razafy Manantany ahoana ny mpisehatra manaraka ianao ihany koa mbola anohy ny famakafakana eny ary
misaotra ny vahiny izay avy anytoliara teo tsika satria tsika moa tsy mialonjafo zay de manao ny fandaminana rina de makasitraka ny tony zany tsika zay nitondra ny faneokeviny zay maharaka tsara izy a ny vaovao fa de makasitraka alohan'ny anomboantsika indray rina ho amindreo lafinjavatra maro samihafa satria iresaka ny fanehoan-kevitry ny vondrona Europiana tsika zay no tanterahany izy moa le anarana teo Giovanni Di Girolamo de zay ambassadeur ny volona Europiana eto Madagasikara ohatrany somary satsatra kely le anarana zany reo tadio tsara fa manodididina ny frantsay eo amindrareo italiana eo manodididina eo foana zany amin'ny akabeny ny ambassadeur eto amintsika zay manao ny asany na espagnol io eto Madagasikara zany de anisany zany mandray ny asany eto Madagasikara zany masovon'ny Europiana zany fa rehefa aveo io resaka momba ny fanehoan-kevitsika fa andao aloha tsika hitsidika kely ny commentaire indray aloha rina rahantsika amin'ny rahalahy mamaky eto aloha satria omentsika voninahitra ihany koa zany ny mpijery ny mpiaino antsika zany zay nandefa sosikevitra samihafa de ampikenina mana technicien andao ary rina Iery Ralbenja, bonjour avy aty à Brest. De maro ny malagasy eo à Brest. De miaraba ny namaniny zany i Tovrazaka zany dia milaza hoe ny amotika no mahamaika izao TGV izao. Zay ny fomba fijeriny. Manaraka indray fanehoan-kevitra ihany le namana teo ihany fa iza ilay tenin'ny TGV hoe anamboatra orinasa be dia be izao rehefa izao no tonga eo amin'ny fitondrana resaka abobo fotsiny manaraka indray hianitra Ranaivosoa ka lay fizahantany efa vonoina ihany koa zay le toy an'le resaka nataony mpiseratra teo amin'ny fizahantany teo ny Niratsimba mpangalatra manara-penitra ny tena betsaka zay le izy manaraka indray ifetra dia milaza ny aminy hoe bonjour daholo miara-manonja mba apitapitao ao raha anga fa tena mijaly tompoko ny vahoaka ao Moramanga amin'ny tsy fandriam-pahalemana tena mijaly zay fa mandry andriranantsy tompoko mankasitraka ny miara-manonja efa maro zay fa resahantsika teto mihitsy zay fa mbola miverimerina le izy Yanrety Caron ndray zany de hoe bonjour merci beaucoup pour l'info mpanaraka aty Lyon miarabanareo any Lyon tompoko La Réunion, Lyon, Brest, niany amin'ny Frantsa tena maro manaraka Sainte-Anne zay indrindra. Maromaro izy teo efa nandalo teo Moramanga, Ambositra de arapaina daholo tsika rehetrarehetra zany de mbola hiezaka ny akany zay fanehoan-kevitritsika sombony foana zany moa zany namana technicien eny ary omaly de nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety zany ny teo anivony vondrona Europiana zany sy mahakasika indrindra zany ny zavamisy eto Madagasikara zany ka anisany ndresahana tao anatin'izay aloha zany na tiana na tsy tiana zany ny adevitra zay mahakasika indrindra ny raharaha zay misy eo amin'ny Rosia sy Ukraine zany ka tsy nanafina ny fomba fijeriny aloha zany ny vondrona Europiana mikasika an'iny raharaha iny satria zareo de nanao lobbying tamin'ny fanjakana malagasy tamin'ireo firenena mivondrona ao anatin'ny vondrona Europiana fa na izany na tsy zany ihany koa tsy ao anatin'ny vondrona Europiana États-Unis fa anisany zany zay nanantona tamin'izay lobbying zay nakaty tamin'ny lehibe ny diplomatie malagasy nandefa ny takatasy ary nanatenany amin'ny anao fanemelohana any Rosia Madagasikara zany dia iny ny tarika adevitra maro fa tsy isika moa zany ho an'ny fanjakana malagasy de ny safidy any hoe tsy ombany atsy ny any aroa zany safidy ara-politika safidy ara-diplomatika ihany koa zany rehetrarehetra zany fa raha naneo fanehoan-kevitra zany teo anivon'ny Europiana de milaza ny amin'ny hoe eno tsara diplomatika be le izy ny amin'ny hoe nalahelo ihany izy ireo ny amin'ny position Madagasikara zany manoloana ny fanafihan'ny Rosia any Ukraine zany kanefa izy ireo zany dia tsy mandray zay mety ho fepetra zany zay mety ho anahirana zany manoloana ny zay mety hoe ino moa zany toerana ndraisy Madagasikara am'izay mety hoady any Rosia sy Ukraine zay zany satria safidy an'izay le fanjakana malagasy fa zao ny zavatra fonosiny io
raha io ihany nambaran'ny ambassadeurny union européenne ary matso Giovanni Di Girolamo de mety hoe Girolamo de mety hoe hafahafa fotsiny zay fanio-kevitra zay mba tsy hoe hafahafa fotsiny zany mba hoe mba milamindamy mateny ihany zany le izy raha ohatra ka mijanona am'ty fanamelohana ny zavatra mitranga zay hoe mety na tonga n'izay hoe fahatsopanantenany ny vonona Europeanina zay fa zao rehefa ny resaka an'ity ny vonona Europeanina omaly de narahany amin'ny hoe iara-iasa Madagasikara zay ary ny sampana iray ao anatin'izany vonona Europeanina zany amin'ny alalan'ny Banque Européenne d'Investissement na BEI dia efa mieritreritra ny amin'ny tokony hanatanterahana an'ireo foto-drafitrasa eto Madagasikara satria fantatry ny vondrona Europeanina tsara fa anisany maika amin'izany foto-drafitrasa zany ny firenena malagasy ary satria fantatry ny vondrona Europeanina tsara fa anisany fampanantenana nataon'Andriamatoa Iandry Rajoelina ny amin'ny hoe tsy hanao politika intsony raha tsy vita ny RN13 raha tsy manomboka ny RN13 zany tao anatin'ny kilalao teny daholo zany resany zany aiza moa ny RN13 de avaty Tôlanaro zao hitantsika amin'ny sary zao jusqu'atrany Iosy dika zay mandalo aty Amboasary tonga ny Betroka any Iosy any zany ny vakivakin'ny RN13 zany misy endriny eo amin'ny lafiny diplomatika sy politika le position volona Europeanina iny fa zao mbola nieritreritra manateny zahay fa hivoatra amiandalana eny ny hevitra Madagasikara eno tsara zay fa nio-kevitra zay ary nisy tranga mihitsy ara ny raisin'izy ireo tany lotany hoe efa nisy ohatrohatron'io mahakasika ny Crimée moa zany le sistany zay mampifanolana any Russie zao tontolo zao miaraka amin'ilay rirankely ukrainiana zany de io le dongen'ny Russie hoe anay Crimée de nanaovana fitsapakevy-bahoaka misy tany Crimée hiaraka amin'ny Russie nareo sa hijanona ao anatiny ty firenena kelinareo ity zany de mbola taon'ny Rosiana amin'ny alalan'ny Vladimir Poutine ao anatin'izay adevitra ny ifanaovana ao anatin'le pourparler samy hafa izay zany na fifampiresahana momba fampitsarana ny ady ao Ukraine zany lay raha mahakasika ny Crimée hoe omeo madidio Crimée raha jerevana zany le fanambarany le ambassadeurny vonona Europeanina mahakasika indrindra ny amin'ny position Madagasikara de zao amin'ny lafiny raha izy ny option fahatsopanantenana fa milaza izy fa tsy aka position mety anahitina Madagasikara fa zao ny sahirany nefa lay Madagasikara tamin'ny alalan'le hoe asadinoana misy famatsimbola zay erahany vonona Europeanina amin'ny Madagasikara amin'ny alalan'le Banque Européenne d'Investissement lay mikasika ny RN13 ary tsy RN13 ihany fa RN6 fantatry zareo tsara ny mahamaika sy madodina n'le fitondram-panjakana ny amin'ny alalan'le teny nambaran'le filohan'ny Repoblika hoe tsy hanao politika raha tsy vita ny RN13 mezaka mitady moa na mana teknisianina n'le feo samihafa de hitantsika eo le izy hoe ho averintsika le izy dikan'izay mampiasa ihany koa zany le fomba fiady ara diplomatika ara politika zay fantatra fa tsy manana vola anaovana zany zay nge mahatonga an'le hoe bloqué tsy tafavoaka le resaka RN13 ho an'ny eto Madagasikara satria mbola metehatra amin'ny famatsim-bola amin'ny mpamatsy vola isika na de teo raha mifiniavan'ilay mpitondra miteny an'le hoe raha mbola miankina foana tsika amin'ny mpamatsy vola tsy ho tafavoaka tsika na rapitso non na en 2030 na 2040 na 2060 fa ity resaka lalana RN13 RN6 ity de efa nisy accord de financement zay nataon'ny fanjakana malagasy niaraka tamin'ny vondrona Europeanina mahakasika indrindra amin'izany ary de nieritreretina Iosy Tôlanaro ao anatin'ny RN13 ambanja antsiranina ao anatin'ny RN6 fa vola be 235 millions d'euros no matsinina an'izany fanamboaran-dalana zany accord de financement efa tamin'ny 2017 zany io resan'le fitondram-panjakana am'izao fotoana zao hoe de isika ny anomboka azy am'izay efa nisy foana ary zay le resantsika hoe tsy maintsy mihitsy ny fifampirarahana mialoha rehefa misy ny asa ho atao zay le endriky le continuité de l'État ka tsy volany am-posin'le filoham-pirenena zany ny anaovana an'le lalana
tsy volam-panjakana mahadidy io zany nanamboarina ny lehilalina satria tsy azakan'izany ny caisse de l'État. Mety sombon-dalana kely Ambovombe Tôlanaro mety ho ataony, fa raha le Iosy Tôlanaro zay tena lavitra de lavitra zany, zay ny RN13 aminy de miverina miaraka amin'le RN6 zay nametrahan'ilay fanjakana vato fototra ihany koa aty Ambanjantsiranana hoe 235 millions d'euros no totanybidin'ireo, de ireo mizara roa hoe ty zany nanaovana ny RN13, ty zany nanaovana ny RN6. Donc fantatry ny vondrona Européana zany, fantatry ny banque européenne d'investissement le mahadodina sy le manahirina le fitondram-panjakana malagasy, de tratrany eo am'izay sombony kely any zany. Fa zao mbola niresaka ihany koa izy ireo ny amin'ny endriky ny tontolo mpifidianana eto Madagasikara hoe fa ny rinay de nisy ny fifidianana madio sekeny rehetra eto Madagasikara ary mbola voniny izay. Misy dikan'izany satria mahafantatra koa le volona Européana hoe ahoana ny tontolo mpifidianana eto Madagasikara. Reo inge niaraka tamin'ny Nations Unies nanao consultation amin'ny partie prenante rehetra eto Madagasikara, zay acteur na élection sy mieritreritra fa hiatrika zany fifidianana zany sy ireo vondrona toko rehetrarehetra zay mihetsiketsika any ambadika any. Nisy fifanantonana be da be natao tany ambadika tany, de nahafantatra tsara hoe inona ny lesika tamin'ny fifidianana tamin'ny 2018-2019, inona no tena nanahirina an'izy iny, ary nahafantatra tsara ny teo anivon'ny volona Européana fa nisy malagasy nanao fitoriana mikasika indrindra ny fraude électorale teto Madagasikara. Avako tsara fraude électorale 2018 fa tsy anomalie, samy hafa zany. Raha miresaka anomalie tsika de hoe misy zavatra tsy nao, vokatry ny tsy napozana, le endrikely mpandrafitra, le zavatra tsy fanahinina, le mety eo anatin'le 5% amin'ny fikarakaràn-javatra zay olombelona moa manao azy, mety misy fahadisoana sy latsaka kely ihany. Fa le fraude électorale de tena fananina be vata mihitsiny, andiso ny safidy ary anodina n'lay vato sy ilay voka-pifidianana. De nanao consultation tany rehetrarehetra tany ny volona Européana ary nisy fitoriana voarahin'izy ireo teo anivon'le Olafina, organisation lutte anti-fraude, zay anisan'ireo nametraka taratasy tany diaspora. Ary ny teny tany amin'ny Frantsay, ny teny tany amin'ny Belgique, ny teny tany amin'ny Bruxelles sy ny rehetrarehetra zay mifandray amin'ny ratsa ny volona Européana hoe tandremo a, zao ny zava-misy tao Madagasikara tamin'ny 2018 zay mbola tsy mampitombona an'io fifidianana io, ary mahafantatra tsara ny histoire de doublon ny volona Européana zany. Ka raha miteny izy ireo hoe ny fanirianay mbola vonina no ana Madagasikara, zay le langage diplomatique. Fa ny rarianay kosa de mba hisiny filaminana ny fifidianana reo kely rehetra, zay ingely le mampitombona an'le tenin'ny mpanohatra hoe ahoana no ahafahany rehetra manaiky an'le fifidianana raha ohatra ka mbola amin'io endriny fifidianana tamin'ny 2018 io nio ikarakarana an'le fifidianana. Mbola mieritreritra doublon, mbola mieritreritra n'lay fomba fanatanterahana an'le fifidianana amin'ilay fahaiza manao an'le mpitondra sy ireo ratsana rehetrarehetra ikirakira an'le vokatra makany an'ilay candidat zay mitondra am'izao fotoan'izao, zay le olana. De io mahatonga an'le hoe nilalao teny marobe le vondrona Européana omaly. Teny anankiray de ny resaka invasion any Russie makany Ukraine, ny teny faharoa resaka RN13, ary ny fahatelo de mahakasika indrindra ny tontolo mpifidianana. Dikan'izay zany tsy maintsy saina le fitondram-panjakana malagasy raha te azo an'le enveloppe na 236 millions d'euros, 235 millions d'euros, raha te ho amboarina le lalana RN13. Ary raha io tokoa tsy vita, raha io tsy manomboka, tsy candidat Andry Matoyandry Rajoelina raha ohatra ka mitazona amin'ny teniny izy. Mazava be mihitsy zany, satria izy ihany namatotra ny teniny tamin'ny iny ndresahana iny, de ho averintsika resahana kely zay tenin'Andry Matoyandry Rajoelina mahakasika ny RN13 zay mba hiverenantsika ao anatin'ny adefitra. Eto eo anatrehan'ny
ianao ampanao gazety sy ny vahoaka tia tsy miray manontolo dia mamerina ny vely rano tsy maintsy sotaitsika ary tsy maintsy atombotsika amin'ny taona ho avy zao farafatarana izany RN13 zany raha fa tsy vidy zany RN13 zany a raha tsy vidy zany RN13 zany tsy manao politika intsony a zay ino ny teny velo rano ny teneniny a tsy maintsy atomboka amin'ny taona ho avy lasa ihany aloha le taona ho avy tsy maintsy amin'ny farany taona lasa le farany taona volana desambra 2024 tsisy le RN13 na vato fototra raha tsy napetraka teo rehefa miresaka RN13 Andriamatoa Iany Rajoelina de fatatsika tsara tolanary io sy ny adevitra ao anatin'izay tompoko fa tamin'izy le nanao fitsidiana tany atsimo de niresaka izy le amin'ny hoe tolanaro ambovombe zany hoe tapahindray zany lay endriky le lalina tao aloha zany de azary nahitana famatsimbola anao an'lay tolanary iosy marina fa efa misy vita goudron amin'iny fa efa misy simba fa misy tena mila fanarenina tanteraka mihitsy saingy misy lela vola tadiavina amin'izany de izy ihany namatotra ny teniny tamin'ny velo rano nataoko eto anatrehanao mpanao gazety sy ny vaoaka malagasy ny amin'ny raha tsy vita ny RN13 tsy hanao politika intsony a dikan'izay eritaona sy tapany sisa zany nalatsaka kely ny anan'ny Andriamatoa Iany Rajoelina eo amin'ny fanjakana ho atomboka hatramin'ny roviana ny RN13 io nyresahny vondrony Europeanina io hoe eto tananay ingeny lakle ny banque européenne d'investissement mbola misy ny fifampiresahana marobe makasika izany mbola misy ny étude efa nisy étude natao fa mbola mitoy zany mbola mandeha ny fifanatolana ny amin'ny engagement ny eta malagasy sy ny amin'ny mpamatsy vola dikan'izay manana intérêt ny vonina Europeanina raha tena milalao politika izy bloqué le RN13 fatorany vavany Andriamatoa Iany Rajoelina tsy afaka milatsaka zay ny lozika ny teniny ka raha tsy vita ny RN13 zay ny lozika ny teniny zay ny fanambarana teny ampiantoany zavatra nambarana tsisy ambonin'izay zavatra nambarana dikan'izay ahoana ny avitana amin'ny lalana 100 kilometatra io ao anatin'ny ray sy tapany eritaona zay ny tenentsika zany RN44 rara telo taona zay ny lasa eo amin'ny 5 kilometatra eo raha be indrindra ny mbola vita ao anatin'izay ny RN44 zany Moramanga Ambatondrazaka zany resantsika zany telo taona zay de inona zany miracle mon ami ahafahana miresaka manao hoe ao anatin'ny eritaona sy tapany 100 kilometatra vita tolanaro iosy manaraka tsara tsika fa tena lalaoviny le vondrona Europeanina satria fatany fa tsy nainy choisir quand le fitondrana mazava be ngeny tadiavy le fitondrana le volona Europeanina mazava ho azy zay ny tiako tenenina le sehatra iraisam-pirenena meloro isi mazava ho azy ao ambadika zany adevitra rehetrarehetra zany misokatra ny robinet ho anareo mandeha ny décaissement samihafa fa tsy say izy tsy maintsy ny sabaky izy satria manana fifamatorana andraikitra sy fifamatoran-drara amin'ny Rosianina ihany koa lay olombelona le mpitatana ny firenena tsy mbola maka ny engagement amin'ny firenena sy ny vahoakontsika amin'izany satria ny position raisin'izy ireo de ny position zay mifamatotra amin'ny andraikitra sy zay mety fifamatoran-drara raisin'izy ireo zany ka raha ohatra zany mijery par objectif tsara mihitsy ny hoe misy zavatra andrasana an'reto mpamatsy volo reto any satria sepotra ny ekonomia itsika io teneniny zay sy ny tourisme io tsy tafavoakytsika tsy miainga atsonitsika tsy afakitsika tsy manambolontsika hatramin'izao ary monina ny jiramatsy tsy afabela mba azontsika saina ve ny solika mampiodina n'io jirama io amin'izao fotoana izao izany midy satrehatra mikaroka ny solika ampidinina n'io jirama io any ambadika any fa raha tsy miody ny jirama io amin'ny alalan'ny solika inona ny zavatra hitrangeto de mbola manetsina zay azo tsetsemana aloha mba hoe aloha mba handeha ihany le jirama na de efa sarotra ra lalana andehanany amin'izao fotoana izao le vidy solika mbola hoentina eo anatrehan'ny fivoriany gouvernement tsy ela conseil des ministres
sy mifanaraka am'lay ady hevitra manoloana ny ady any Ukraine sy Russia am'izao fotoana zao am'fiakaran'ny barila koa tsy ho ela de aiza ny isan'ny toerana isan'ny Madagasikara am'izany fotoana androany ka tratra n'lay sehatra iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny volony Europeana am'izay le fanjakana automatika zany na atao azy io lalan'io ka tsy tonga dia Tolanar ka hatraniosy tsy possible tsy candidat tsony Andriamatoa Andrajoelina io lalana ray io fotsiny satria fantatry ny volony Europeana tsara inona ny teny nataony ay raha tsy vita io tsy manao politika dikan'le tsy manao politika inge zany tsy mitatandra raha-mpanjakany tsy hita tsara le izy azafady namana teknicien zay le fandehan'le raha fatoran'izy ireo an'izay zavatra kely monja no amatorany an'le fanjakana malagasy milalao tsara izy amina langazy diplomate dieny malahelo any zay fa na zany ara tsy ametraka problema be iteraka fahasairanana ho an'le firenena zany zay mifandehan'le raha de tratra amin'ny zavatra kely fotsiny le fitondrana sura zany tsika fa raha ohatra ka bloqué le fitondrana bloqué hatramin'le RN6 ara raha sy diso any 85 sa any tsy mihoatra ny 90 millions sa ohatrin'ny nanoany lay anamboarana an'lay iny moa izy ty anamboarana an'lay ambanja antsarana RN6 na mety mihoatra kely an'izay ahoana ary navitanan'izany ny fanjakana ry manome promesse vaovao manoro marolambo fanjakana ry manome promesse vaovao moramanga nosy be anala de ahoana ary zany tompoko lasy tompoko vavy ny CTC tsy voalohany volana ny boursampianatra sahirana na ny eto na ny any faritany no any mpandrara hatram'izao betsaka ny tsy nandray vacation ho an'ireo mpampianatra ny croma mbola sy nandray karama 21 mois de ahoana daholo zany rehetrarehetra zany nefa ato misy lalana potika maro be koa vokatry ny nataon'ny cyclone ana Batsuray Cliff iny moa tsy nandalo teto amintsika iny fa ny sodisody Domako Emnati ary farany teo hitatsika isan'ity Gombe ty tsy latsaky ninona zany cyclone anio de Madagasikara de raha mijery an'izao zavatra zao zany tsika misy valim-panafihana amin'ny endriny ara-diplomatika hoentin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'le fitondram-panjakana ato ianao mbola kendaroroka lay audit nataon'ny Cour des comptes ary mbola misy lalana iny mbola misy lalana iny ny système anti-corruption eto Madagasikara aza donona tompoko rehefa miresaka an'izany tsika ny Bianco ny PAC na pôle anti-corruption ny Samfin ny CSI sy ny recouvrement ny avoir illicite reo de anisany miara-miasa kaiky amin'ny PNUD na Nations Unies mijery ny zava-misy eto Madagasikara reo hoe mandeha tsara araka ny tokony izy hoe système anti-corruption eto Madagasikara karaha audit nataon'ny Cour des comptes iny misy zavatra mampiahiay maro be iny efa nambaratsika tamin'ny RFI nampiseho ny alahelo nampiseho zay mety ho fahatsompanantenany amin'ny fomba ny tantanana ny vola meny mpamatsy vola any fitondram-panjakana malagasy ny mpamatsy vola mahafantatra zay mahita fa tsy jamba araka ny nambaran'izy ireo dikan'izay tsy maintsy misy fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay ho raisina imendalana eny mahakasika indrindra ny zava-misy eto Madagasikara de zany rehetrarehetra zany no nambaran'izy ireo tao anatin'ny adevitra zay nyresahany de io misy fandraisany amin'ny resaka vondrona Europeana io amin'izay ara tsy tongatonga ho azy anie zany tompoko lasy tompoko vavy tsy tongatonga ho azy zany misy lafin-javatra maro be mifamatotro zany ary zay le hoe raha vo miblisatra kely tsika ara-diplomatika de manimba zavatra be da be zany
ny resaka FMI zay hoe ny décaissean'le deuxième tranche ny fake fa élargi de crédit 68 millions de dollars iny resaka fitatanana n'lay volam-panjakana iny fa iny mbola tsy mandeha lavitra iny fa iny ara conditionnena zavatra marobe am'izay tokony engagement ny eta malagasy fa ireto zany infrastructure marobe ka fantatra ianao tsinona ka mitotototo any am'le infrastructure ianao ary mamato tena moramora ianao ihany ingely no ny teny hoe tsy hanao politika etsony raha tsy vita ny rentrés fa nga nisy nanery anao ny teny zany conférence de presse nao nataonao tanotolanaro toko ty ianao no ny teniteny foana tany nafanafana fo teo mihevitra manko ianao fa tsy misy mienregistré reny zavatra eny ary tsy ho fantatry ny CNTR alors que accord de financement efa tam 2017 zany ary efa nisy adevitra raha talohan'izany momba ny rentrés io fa taty am 2017 miboucler le izy de tokony mba mipitrapitra kely zany le fitondram-panjakana ny resaka tam'le hoe ahoana ary ny tokony atao fa tanjona lehibe ny avy tany an'le rentrés ianao nefa tsy manam-bola de aty ianao miresaka an'izay hoe eny ara fa de ho atao le resaka rentrés amin'ny heritaona tonga ny amin'ny heritaona atao tsy maintsy manomboka amin'ny farantaona fa lasa le farantaona de inona zany ho any atao ho an'ny mpitondram-pandainga vao napetratsika zany omaly lainga roa samihafa ny nandeha omaly teo anivon'ny gouvernement de inona zany fepetroraisina am'ireny de mino ve tsika fa ho vita ao anatin'ny heritaona mahery zany rentrés zany dikan'izay raha tian'le fanjakana malagasy ny anaovana an'ireo fotodrafitrasa roa ireo aloha zay miankina amin'ny banque européenne d'investissement mazava ho azy tsy maintsy miverina any amin'ny fanambarana ny fanjakana malagasy manameloka ny Russie amin'io fanafiana ny Ukraine io de namme ohatra izy efa nitrangane zany ho izy zay ny nataon'ny Giovanni da Silo Ramo zay le hoe mila mandinika tsara tsika ary mila manaraka tsara tsika satria ity fiaina amin'ny fireneny ity de misy zavatra mifanohy mifampitohy be da be de ho hitantsika io zany hoe ino moa zany hamerina amin'ny teniny ve le fitondrana tsy hamerina amin'ny teniny fa arakaraky ny zava-misy zany rehetrarehetra zany de io ihany koa mipoaka ny raha rakinapsa de mijery maso tsara ny sehatra raisam-pirenena satria anisany ny tadiavina tao anatin'ny famatsim-bola ho an'ny Madagasikara ny bonne gouvernance sy ny état de droit sy ny ady amin'ny kolikoly fa manomboka mandeha izy am'izao fotoana zao le raha rakinapsa manomboka mandeha mafy izy am'izao fotoana zao ary ho sahirana zay nanao zavatra hafahafa tao vao paingipaingitra satria tsy anaiky an'izany koa ny communauté de hitondra santionan zavatra anankiray tsika santionan zavatra anankiray am'izany endrika kolokolo zany santionan ray mahazo ny vahoaka iray any ambany volo any zay mitondra amin'ny fitarainany ary ny azakazaka taty amin'ny MBS hoe misy zavatra ohatran'izao any mba mahazo anay fa rehefa tena dinihana de ka hitovizana ny misehatra samihafa ny trangan-javatra ohatran'izao de miangavatsika andinika tsara nyty ho anadidina nataon'ny mpanao gazety ity amina tovolahy anankiray avy any Maheva-Tanàna avy any ambanivohitry Maheva-Tanàna ao amin'ny tanàna n'Antananarivo kely commune tsy Afabositra distrikany Maheva-Tanàna Iraba no tonga nanantona anay androany tsy misy zavatra fantany eto Antananarivo na ny lalana azy fa ny ansolona izy hitondra ka nanantona anay nangano any izy raha niresaka taminay ny laza ny fanararotana nanjoa azy ny fiandohany ity taona 2024 ity voaendrikendrika ho nividy toka alatra tamin'ny baoritra izy ka notazomina amponja avy hatrany de nentiny reo de nanaraka tonga tany Maheva-Tanàna tamin'ny bureau police fitahandreo ndray satria zany natsofoka anaty violon de le vadiko am'izay nanaraka de le vadiko no fampiresaka tamin'ny police tao de hoe raha tianao hivoaka vadinao de mandoavanao vola ray tapitrisa rehefa nainao an'igny le vadiko de hoe aloha le vola toy zay hijanona ato fa zay tsy nafantatra fa za mbola tsy ary voasaringotra zavatra ara-panjakana zany ary tsy hanaovako zavatra malotoloto tsy fitiavako an'le fonja tsy fitiavako resaka gadra naloha ny vola
saingy nampanantsony indray izy efatrandro taoriana mitsorana azy avy dia nampitsaikarina fitsarana ka voatazona amponjavonjy maiky nanomboka teo indray ny fitakiana vola tao ny tompona andraikitra nakany amin'ny juge dia juge mihitsy nagniraka hoe makanesa anao any amin'ny dadama anao arrangement dia natao arrangement tamin'ny lerangah io dia mandoava indray anao vola roa tapitrisa dia milamina antsika dia nalohan'le vadiko le roa tapitrisa rehefa voalohany ndray roa tapitrisa azony anazy dia izy ndray miany koa maniraka hoe mandehana indray anao makany amin'ny tribunal manao LP dia nanao LP amizay le LP amizay nefa ny vola be vao afaka avy eo nandoavana retapitrisa amin'ny juge retapitrisa amin'ny procureur retapitrisa amin'ny président tribunal tsy aya nefa ilay vola ho izy hatrany fanindra amina tamin'ny banky anaovana tsena saingy lany nanaovan'ny olona raha matahora fotsiny fany zavatra tena mampalahelo anazy zany vola iny nefa ny volany ramina tamin'ny otiva ampiasainy zao ndefa za zao lasa sady enjehany otiva nefa mbola le fahafahako mbola fafahana vonjy maiky mbola tsy fantatra ny toy ka ny zavatra tena tiako tongavana zany hatreto dia manentana zany zay anampitondra fanjakana zany mba hanara-maso akaiky ny fandehan'ny fitsarana fa ny fitsarana zany amizao tsy isy resaka fahamarinana ntsony fa resa-bola no miasa tonga nanatitra fitoriana teny amin'ny Bianco izy androany niaraka tamin'ny antota taratasy mirakitra ny filazana fa tsy meloka izy ary tsy nividy alatra antsoavy no ataony manjaka ho izy ny kolikoly ao Maheva tanàna zavatra iainan'olotsotra regny kanefa mitondra alahelo mitambesatra dia mba fantatsika hoe mpamboly mpiasa tsotra any ambanivohitra mba mieritreritra ny mba hanofiarikarena amin'ny alalan'ny varotra dia mindram-bola any amin'ny otiva kanefa dia hiaran'ny antsojay dia tangosan'olona vola amin'ny ambaratonga mpahefana rehetra satria madinika ny farany miakatra mitaraina amina setry ny aina manjery ohatran'izao fa ny azontsika antoka aloha zay zao misy betsaka oatra n'iny raha namana amin'ny Maheva tanàna iny tratran'izany antsojay zava-dozo zany amina resaka kolikoly any ambanivohitra rehetra any ny tiantsika hosainina amin'ireo fotsiny dia hoe manomboka samy teny le vahoaka ka na io mandeha amin'ny alalan'ny vondrona anatina orinasa na io mandeha amin'ny alalan'ny syndicat na io mandeha amin'ny alalana fikambanana na io mandeha amin'ny alalana tsy tokotokon'olona mivondrona na io mandeha amin'ny alalan'ny tena manokana fa sa le vahoaka malagasy amin'izao fotoan'izao zay inge ny tadiavintsika tato amin'ny miara-manonjy ny amany lela n'le vahoaka malagasy ny analany tahotra le vahoaka malagasy ary ny amindrany le vahoaka malagasy tongotra hamonjy ny toerana zay tokony hitaraina hijorony ny amin'ny fotoana rehetra zay veriny fa tsy zaka ny feno ny kapoaka ka tokony hiteny izy tokony hijoro izy tokony hosa izy zay ny tadiavintsika ao anatin'izany satria tsika mahafantatra fa raha mbola tohizany zao zava-misy zao dia fahampitehana tsy honono no mahazo amin'ny firenentsika tsy anaty tamin'ny miady mifandray fitaovam-piadinitsika tsy hoe misy sisy tany edivana eto akory na misy separatiste eto na hoe misy fikambanana zay manao inona lay resaka fisy taliban jihad islamika le manao an'lay fampiororona tsy ohatran'izany misy eto Madagasikara na Boko Haram fa tena tany milamina le Madagasikara fa iainana ohatry ny firenena tany miady ny ekonomia ao sy ny vahoaka ato anatiny mihoatra lavitra ny ekonomia tany miady ny ekonomia ny Madagasikara nefa eto misy mpitondra zay voalaza fa élu démocratiquement misy rafim-panjakana mipetraka eto nefa io hitantsika mikorotana io ny institution sy ny olona ao anatin'ny institution fa kaiza loatra amina tany miady zany tsika miaingenge ny toekarena ny Khartoum man Soudan misy ady ihany mandenge ny toekarena any amin'ireo firenena rehetra zay verina fa manana olana amin'izao fotoana izao Ethiopia fantatsika tsara misy an'le Tigré saika nafika tao Addis Abeba fa ny prime ministre no nitarika ady ny emitra ny Tigré fa mbola mandeha fifandrahonana amin'izao fotoana izao ary misy faritra zay isiny ny ady fa miainga ny toekarena mandeha tsara ny Ethiopia Airlines mandeha tsara ny toekarena mandeha tsara ny pétrole sy ny sisa
fa eto amintsika bloqué ny jirama, bloqué ny armady, bloqué ny croma, bloqué ny mine, bloqué ny resaka santé, ny éducation mandeha amin'ny tsisy mihitsy amin'izao fotoana zao. Ny resaka tourisme moa de any ambany lavaka mihitsy ny fiainan'ny resaka tourisme amin'izao fotoana zao, nefa tsy tamin'ny ady eto. Efa misy fanjakana eto. De manamarina ihany le tenin'ny député Tim hoe raha vao ho any mihitsy io fa tsy mandeha amin'izay loana, de zany foto-kevitra zany. Foto-kevitra mbola niraisy ny solombavambaoaka Tim sy niraisy ny foto-kevitra miara-manonja foana hatramin'izay nisy lalana nizorany ane. Zao fitakiana sy zao fijoroana zay ataony miara-manonja zao ary mbola hitenenany amin'ity androany ity. Eny ary tompolasy tompovavy efa eto akaiky eto ny solombavambaoaka ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny distrikena Ambohidratrimo, Andriamatoa Rabendrina Mamy sady questora fahatelo eo anivon'ny anteny miaram-pirenena secrétaire général ny antoko-tiako Madagasikara ihany koa tsara manamarika zay. Efa eto izy mbola nisy ny adidy maro samihafa amin'ny mahasolombavambaoaka azy, amin'ny mahatompona andraikitra azy ihany koa, dia am'izao zao izy vao tafaradalana amintsika de everitsika fa tena zava-dehibe mihitsy ny fatongavana eto amintsika satria na de efa manodidididina ny fahataperana ary de izy ny député Mamy Rabendrina tsy maintsy ho avy ary hitafa ho an'ny vahoaka satria betsaka ny raharaha mafana, betsaka ny ady hevitra tokony fampiresahana, de aleo atao zay fampitafana zay. Miarabanao Andriamatoa solombavambaoaka. Miaraba fanira zafy manantany, miaraba Rindra be mananjara, miaraba antsika rehetra ao amin'ny lafiny teknika ao amin'ny inona moa izy ity radio anankiroa, MBS radio sy fahitalavitra sy ny radio Mada zay miara-mandefa n'ity fandaharana ity fa indrindrindrindra miaraba antsika mpieno sy mpanaraka ny fandaharana naiza misy azy, miaraba antsika pon'ny distrikena Ambohidratrimo, miaraba ny vehivavy rehetra mino mbola tsy tara tamin'ny andro vehivavy fa niara-nakalazany zany sika, ary mino afa nitondra aina vaovao sy fomba fijery vaovao ary indrindra fomba fiaina vaovao ho antsika ny anivon'ny fiarahamonina ny fankalazana toy ireny. Miaraba ihany koa ireo nandefa afatra manokana misy avy amin'ny distrika sasatsasany, avy any Faradrano any, avy any Atsimondrano any, avy any Tosy any, zay napita SMS taminay miaraba azy ireny ny avy any Pitandranomasina moa fa tsy lazaina intsony fa manaraka akaika ny fandaharantsika. Mamerina fialantsiny ny fahatarana fa tsy hita moa fa maro ny sapanana ho fitentsika malagasy tsy maintsy mbola natrehana daholo kanefa fifamovozina eto Antananarivo eto faniry tena vao maika mihitsoka tanteraka mihitsy asa mihitsy zay mitrangana tsy hitany tompona andraikitra ny zava-misy na eny saky tena hoe inina tsy hijerena fa tena ankeo maraina raha niala teo itsiny akoro ila ny atsinanana amin'ny lalam-baovao am'rokady iny de fesiko tsara 20 minitra tafavoaka eny Akorondrano eo amin'ny rond-point Tsaramasay 20 minitra niala teo fa tena enjana eny tompoka. Andriamatoa solombavambaoaka aloha aleo iainany vaovao mafantsika fa isan'andro koa moa zany de zay namana solombavambaoaka tonga eto de mahazo vaovao mafana foana avy ary ny fitondram-panjakana ka manimery zareo zay indrindra manko ka omaly zany de fa niandryandry sika narany ambaran'ny filakevitry ministra fa vaovao mafana hafa tampoka ny hita aloha taorinan'le tension teo anivon'ilay ministère ny transport de aveo potra tampoka teo anivon'ny tourisme na ny fizahatany de ny andriandry an'le filakevitra tsika amin'ny alalan'le tatitra de fampitambavao zany ny azotsika de aloha ty fampitambavao ty iresahana député Mamy Rabendrina de aorina zay no mandeha ny adevitra fampitambavao voalohany omalialy izy ty tany hoany amin'ny tamin'ny fito tany hoany tsy hity izy namana faly anankiray satria tadidiko tsara mihitsy le soratra le tovitovy amin'ity ihany le izy fa efa nahitsy fa le version mbola tsy nihitsy ity le izy ity zany le nampitaina voalohany de zao ny nambarany fiadinan'ny republika fampitambavao izy de hoe hiroso amin'ny fanaovana tombana na évaluation ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta ny filoham-pirenena ary isy ny fandraisana fanapahan-kevitra mikasika izany. Tazomintsika tsara ny teny iny hisy ny fandraisana fanapahan-kevitra mikasika izany. Isy arak'izany ny fanovana ireo ministra vitsivitsy. Nanolotra fisaorana ho an'ireto mpikambana ao amin'ny gouvernemanta ireto ny filoham-pirenena sy ny prime ministre amin'ny
asa vitan'izy ireo sirairay avy na de nisy aza ny lesoka tazomontsika indray iny a nandritsy zay fito volana ny arana ny asa izay omaly moa zany fa sivy volana marsa département tan sercera ny fiadinan'ny repoblika no nandefa izay ora vitsy taorin'izay tsy lasa lavitra de niova lay endriky le communiqué zay nataony ny teo anivon'ny fiadinan'ny repoblika de zao ndray ny nataony hirosy amin'ny fanaovana tombana mbola nitazomin'ny any le évaluation zany an'ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta ny filoham-pirenena novainy zany le izy teo aloha de hoe ny filoham-pirenena de ny esorony taolo hoe ary isy ny fandraisana fanapahan-kevitra mikasika izany de ny esorony tao ihany koa le hoe isy arak'izany ny fanovana ireo ministra vitsivitsy mbola ny esorony iny zany ny esorony le hoe fandraisana andraikitra fanapahan-kevitra mikasika izany sy le hoe hisy arak'izany ny fanovana ireo ministra vitsivitsy asa zay ho antony zany fa nitazominy de hoe nanolotra fisaorana ho an'ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta amin'ny filoham-pirenena sy ny premier ministre tamin'ny asa vitan'izy ireo na de nisy aza de eto ndray ny tsy tomombana fa le teo le lesoka zany le teo de nysoloany an'le tsy tomombana nandritra zay fito volana zay de inara zany no hevitra finosin'le hevitra tamin'ny voalohany isy mifandraisana fanapahan-kevitra mikasika izany inony zany sy le hoe isy arak'izany ny fanovana ireo ministra vitsivitsy sy le hoe inona ny mahasamy hafa n'le lesoka sy le tsy tomombana de ity zany no nyraikentina farany ty fanambarana hitatsika ity de le izy moa zany député Mamirabe Ndrina ataoko amin'ny fomba fitenin'ilay taolo taloha hoe zary efa mahazatra ny mahita fifantosoan-kevitra fifantosoana soratra sy fanohanana fanambarana amin'ny endriny samy hafa ohatran'ireny ao anatin'ny fitondram-panjakana ka na io teny mita mabe adevitra fa betsaka ny disoratra ao anatiny sy ny disopelina na io teny mita zay tsy nikambanana ny fanapahan-kevitra de lasa mitarika adevitra na io fampitambavao fa misy tsipelina samy hafa ao anatin'ny ora vitsivitsy kanefa reny teny reny de manandanjo eo amin'ny fitantanana ny raharam-panjakana na zany naty zany aza député Mamirabe Ndrina de hoe natao motifa zany hikitiana n'le mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta le hoe tombana na évaluation fa ny tena marina sepotry ny ady atrano le mpikambana gouvernemanta sy le fanjakana anery de tsy maintsy manovana ny mpikambana ao anatin'izany gouvernemanta zany mifanojo ve zany am'le motion de censure zay no resahan'ny député Tim Andriamatomo Solomabaoka zava-dehibe azo tonga de resahana avy hatrany aloha de samy manao tombanezaka tombana moa zany fanombanana ny asan'ny mpitondra fanjakana na ny fahefanam-panatanteraka zany na ny filoham-pirenena zay manana ny fahefanana nendry azy na isika tianivon'ny fanoherana ary ny tena manaitra ao anatin'le izy a dia amin'ny akapobeny mitovy ny vokatry ny fanombanana samy mahita lesoka samy mahita tsy fahatomombanana samy azo ampiasaina dao zany le teny roa de azotsika fehezina hoe samy mahita hoe tsy nahavita ny andraikiny e lay gouvernement amin'ny akapobeny hoy ateo hoe samy manao fanombanana zany tsika moa tianivon'ny fanoherana sy ny mpanaramaso ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeny a dia mijery akaiky isan'andro ny fandehany raharam-pirenena fomba fiasan'ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetrarehetra ao anivon'ny fahefana-panatanteraka ireo maika moa fa ny lehibeny zay nanendry azy ireo ka hoy ate tena zava-dehibe ao anatin'le izy de zao hoe samy nanao an'izay fanombanana zay a ary samy nahita fa misy tsy mety eo mba tsy teneniko tsy samy mahita fa tsy mandeha amin'ny alehany tsy tomombana ny fanatanterahndreo mpikambana amin'ny gouvernemanta ny asan'ireo fa ny fomba anehoana ataoko hoe atao hoe sazy sanction amty fiteny frantsay ngembany hoentina ao anatin'le izy no tsy mitovy ndresaka nanontany ianao taony amin'ny hoe aiza ho aiza mihoatra motion de censure
zay nanaovany solombavam-bahoaka tiako Madagasikara antso am'ireo solombavam-bahoaka namana mpiara-miasa samy mijery mivahoaka ao anivon'ny anteny miram-pirenena ary enontsika ny akony zany antso izany enontsika ny setriny avy any am'ireo solombavam-bahoaka namana zay efa nyteny tantaram-bola ito iny faniry fa nitoy iny efa hitatsika akaiky zao de iny fanambarana iny amiko iny atao hoe saky teny hoe tsisy ifandraisany am'ilay motion de censure takina satria raha samy mahita hoe tsy fahatombanana lesoka tsy fahavitanany andraikitra ho atsika avy aty amin'ny fanoerana ho an'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara efa tsy ny fanoloana ministra vitsivitsy tsony ny vahaolana efa tsy remaniement itsony no ny tadiavina sy andrasana fa ilay gouvernement taray manontolo mihitsy io nge le miverina indray le refonte totale hoy ny resatsika tato ato momba ny liste électorale fa refonte totale ihany keo no tadiavina eo anivon'ny gouvernement rehefa manao refonte totale miainga avy any am'lehibe ny gouvernement makany ampikambana amin'ny gouvernement tsirairay avy any amin'ny andraikirasan'ny tsirairay avy zany hoe hoy ianao hoe aiza hoe izy mihoatra am'le motion de censure nanaovana antso de hoy aho hoe tsisy ifandraisana mihitsy tsy mahavaly an'ilay eritreritry raha ohatra ka hoy filoham-pirenena raha vana ny gouvernement tsy misy hatramin'ny prime ministre zany zavatra hafa zay zany hoe raha izay no zavatra raha izay no nitranga de tena nampitovy tadiny dokanga tamin'ny taty anivon'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara ny filohan'ny fahefanam-panatanteraka zay filohan'ny repoblika fa atreto de asa raisitsika hoe kopokobon'ny zava-misy tena marina sa tratran'ny lasa nanana endrika fanerena ihany ve lay fanambarana nataon'ny vondrona parlementaire timma dia nanao fihetsika kely mboatrany hoe anamaivana sy apalefaka ny zava-misy ny filoham-pirenena sa tena mitoverina am'le teniko teo hoe io ara fa mitombona zavatra ndresahanay fa na filoham-pirenena za mahita hoe tsy mandeha na filoham-pirenena za mahita hoe tsy tomombana na filoham-pirenena za mahita hoe betsaka ny lesoka misy ny lesoka ao amin'ny raharahan'ny gouvernementa ary de iroso miala tsiny afa fangaroko le fanambarana anakiroa teo za tsy te hiteny hoe izy ny voalohany izy ny faharoa fa iroso amin'ny fanovana ministra vitsivitsy ozy izy fa ho anay ho an'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara tsy izay ny nandrasana na de mitovy aza amin'ny fomba fijery ny dikan'izay faniry hoy tsika teo hoe tsika mitazona ny foto-kevitrytsika tsika mitazona fomba fijery tsika hatram'izay de tsy fetezany raharanty raharam-pirenena am'izao fotoana tsy fetezany fomba fitondrana ny raha-mpanjakana am'izao fotoana fa porofony filoham-pirenena porofoina ny fiadidin'ny repoblika ny zavatra ny lazaitsika fa tsy mandeha ny raharaha fa ny raha zavy manatany ary mila vahaolana aingana de aingana vahaolana fotsiny tsy mitovy ho iaty eo fa izy mieritreritra hoe ho voavahan'ny fanoloana ministra vitsivitsy io mety hoe zay ministra manana scandale mety hoe zay ministra voatonontonona tamin'ny zavatra isan-karazany teo mety hoe zay ministra somary diso fiteny kely faraparany teo fa ho atsika amaliko ho fanontaniana hoe aiza ho aizy zay miohatra amin'ny fiantsona fitsopaha-pitokisana tsy fakasitrahana ny asan'ny gouvernement zay nataon'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara de tena mbola lavitry ny afony kotay satria ho anay toy ny fary ny zava-misy ankehitriny lohany matsatso ary hatrany amin'ny lohany ka hatrany amin'ny fotony no eritreretinay hoe mila soloana raha tiana mbola anana chance kely ny fitondram-panjakana anitsiny diany atao anatin'ity heritaona sy tapalatsaka kely farany zay afaha manatateraka ny asany ity fa raha ohatra ka ozy ny filoham-pirenena hoy ny ekipan'ny mpitondra hoe reto ministre ty any no mila soloana asakasaka ry zareo fa zay mahita mimpanara-maso mahita ary izy mahita matoa izy miroso am'zany fito volana ty orina tsika nge tadidio faniry fa atao anatin'izay telo taona zay impirynisy fanovana ministra nangamban'zay impirynisy fanovana ministra ary anisan'ny maharitraritra ihany zay naharitra fito volana teo
hoe gouvernemanta fito volana ka tsy nisy nikitiana anisan'ny naharitraritra ihany kanefa de mbola zay ihany no irosona raha ohatra ka zay ny vahaolana fa nira zava-manantany efa tany amin'ny rotoana lasitsika de vovovany olana satria tany angena efa nanomboka ny fanovana minisitra tany no efa nanomboka ny fitadiavana servo tany no efa nanomboka ny antsoantson'ny mpitolona tany amin'ny ankilana hoe alao ataon'ny mpitolona fa mpitolona ny mahavita azy nisy zany fa na mpitolona na ny servo na inona avy samy tsisy mahavita le izy valiny samy nanao tombanezaka samy nanombana ny asan'ny gouvernemanta na mpanohitra na ny lehibe ny fitondram-panjakana samy mahita fa tsy tomombana samy mahita fa misy ny lesoka ary mila hitadiavana vahaolana fa le vahaolana hoentina ny tsy mitovy efa nanosokevitra zay raha tianareo mbola avita mety hoe ampahany kely tsaratsara kokoa no ny andro vitsivitsy farany zao soloy hatrany amin'ny lohany ka hatrany amin'ny fotony eo fa tsy mahavahaolana izany fanoloana minisitra vitsivitsy zany fisaorana minisitra vitsivitsy izany fa nitadiavana ary ny tena fototry ny olana eto Madagasikara de satria ilay ekipa hatrany amboalohany mihitsy nefa tsy mandeha am'izay loany tsika moa samy manana fomba fijeriny azotsika adika koa nge faniry iny fanambarana teo iny nisy solombavambahoaka nge rehefa naray ny antso avy aminay de nilaza eto Madagasikara nge tena mandeha tsara mihitsy milamina tsara ny fiaina vaoaka fa filopirenena mihitsy nefa miteny hoe tsy tomombana ny avy any fiadidinan'ny repoblika nefa miteny hoe misy lesoka ny dikan'izay azotsika adika hoe na isa mizy eo rehefa mivoadona re misy somary voadomina kely hoe manginonareo fa tiany tena zava-misy any ananinaninany zany hoe raha fehezitsika le resaka de zao nitombona hatrany hatrany ny zavatra ny resahantsika teto fa nira zava-manantany ary mbola amafisitsika fa raha mbola tiana andeha amin'ny tokony ho izy am'izay farafahakeliny sisa fa io mila malala ny zava-misy tsika samy malala hoe eritaona sy tapan'izany tsy ahavitana zavatra betsaka tsony zavatra tsy vita ohatr'izay fa niry tsy vita tsony resaka ny ambiny fa mpandrindradrisa ny ambiny ary anisan'ny antony tenenantsika tao anatin'ilay fanasana fiantsona ny solombavambahoaka anao motion de censure ny hoe mbola lanin'andro amin'ny fampanantenana bokaty ny vahoaka malagasy ny fampitambavao teny am-piandohana zany raisitsika de hoe ny esorina teo isy ny fandraisana fanapahan-kevitra mikasika zany de hoe hisy araka zany no fanovana ireo minisitra vitsivitsy de iny ny tsoana tam'le faharoa nefa vo captureny rehetra iny zany na vo enregistreny rehetra zany io nataony namana menamena io de raha miresaka an'ity zany isy araka zany no fanovana ireo minisitra vitsivitsy de mazava be minisitra taizany nisy lavaka ary tsy nahavitany andraikiny de anisan'zany ny ministry ny arenakibony tany zay PM no mitatana an'zany ministera zany de eo le kilalao kely samihafa hoe tsoa io fa voakitika eo anatiny io ngamba ny PM fa tsy mahafaka azy ao anatin'izay tsy fahaiza manao tsy fahaiza mitatana izay ko ny andraikitra andraisiny teo anivon'ny arenakibony tany fa ny olana depute membre benrina ihany ko mbola hitsaraina satria tsika koa zany mba manao tompana ange zany ny ady teo anatrehan'ireo hoe ministra miady amin'ny vice ministre tsy vitan'le PM nanandamina an'le ady matony voaky masim-bahoaka ny ady ny fandrefesana teny am-piandohana ny am'le secrétaire généraly miady amina ministra tsy vitan'le PM nanandamina azy nefa rantsy nety niakatra birao le ministra ary tsy afaka le secrétaire généraly ny ady teo anivony zany hoe mpikambana anivony gouvernemanta miady amina tompona andraikitra eny amin'ny fiadinan'ny repoblika tsy vitan'le teteo anivon'ny primature na le PM nandamina an'izy ary le hoe misy ministra mamoaka taratasy tsy fampiarana amin'ny gouvernemanta fa tonga de mivatana makany amin'ny mpamatsy vola tsy vita amin'ny PM nanazavany sy ny resaka an'izany sy ny ady ifanandrinana pahabe maso am'izao fotoan'izao ifanandrinana samy mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta dikan'izay tsy mahatazona an'le solidarité an'le gouvernemanta akoatran'ny scandale sy ny lafin-javatra hafa lay prime ministre tsy rassembleur ihany ko ao anatin'le ekipa anankiray de nyteneny député membre benrina teo hoe lohany mihitsy ny matsatso lay capitaine d'équipe
de zay zany mahasamy hafa n'le remaniement sy le motion de censure de vitantsika moa zany izy fa ity a fampitamba vao efa lasy ty tsy miverina tsony na de fafanarale ministra vitsivitsy de raisina fanapahan-kevitra efa lasy iny de na hanova injato na inenina sy ny sisa ka raha mbola eo foana le endry fitantanana tsy mety avy aty amin'ny lohany aty am'le mikotsé am'izy aty am'le milidy azy aty am'le capitaine d'équipe hoy député membre Bendrina teo ho an'le tena mpitarika mihitsiny de kute zafy any lekisisy tsy antenaina nininy zany de io moa motion de censure amin'ny fotoana rehetra ilaina azy de afaka sitoma ao anaty vatasariana na ao anaty tiroir ny motion de censure ho ampiasain'ny député tiako Madagasikara sujet rehetra resy lahatra satria raha mijery an'izao allure ny fanjakana zao tsika be loatra hoy izy député membre Bendrina teo le fito volana fa azotsika antoka député membre Bendrina raha le allure n'le fitondram-panjakana zay efa niditra teo ka nanandrakandrana tsisy efa bolana io 10 volana raha Bendrina embolana de mbola iverina amin'ady hevitra zao ndray ihany tsika ny amin'ny hoe tsy maharaka ny dia amin'ny filoham-pirenena tsy manao ny asany de mbola isy skandale amin'ny endriny vaovao ndray entin'le ministra ho tendrena amin'ny endriny vaovao ndray rehefa tonga le gouvernemanta de hatrany ohatran'izay le fomba fiasa kanefa moa nisy teninao teo député membre Bendrina hoe zay atam'izay de nitazona an'le foto-kevitra zay joronay manitikitika kely zay député membre Bendrina iveriko fa ilain'ny mpijery sy mpiaino antsika ihany koa satria raha miresaka foto-kevitra isika de tsy miresaka hoe gouvernemanta fotsiny ihany fa miresaka rafim-panjakana ray manontolo tsika miresaka CENI tsika miresaka ACC tsika miresaka lalam-panorenitsika miresaka fiadinan'ny republique tsika miresaka lafin-javatra maro tsika hatramin'izay fantsahana ny lalam-panorenana everina fa tsara ny kafana ady hevitra kely angam'izay député foto-kevitra moa no hitondrantsika azy a fa raha ny tena marina vokatry ny fanatanterahany avy aty anivon'ny fanoherana ny andraiky ny amin'ny mahampanohitra azy de hatrany hatrantsika de nanana ny fomba fijeritsika mampalahelo a fa tao anatin'izay vanim-potoana lavalava ny tanasantsika ndreo zavatra tsy mety eto anivon'ny firenena ireo de raha ohatra hoe tokony ho nisy ny fanatsarana avy eny anivon'ny fahefanam-panatanteraka de mba miena zany ny lisitry ny zavatra tsy mety izay raisitsika tsoratra fa nira zavy manatany de rehefa isaky miresaka tsika de mba tokony hiena ny zavatra tsy mety satria tokony manitsy ny dia ny fitondram-panjakana zay no andraikitry ny mpanohitra e mametraka ny arofanina manitsy ny dia ny mpitondra ary milaza ny zavatra tsy hitany avy ao anatiny na tiatsika na sy tiatsika ho an'ny olona nianatra ny fanatanterahana ny asa ho an'ny olona nianatra ny fitariana de samy mahalala tsara hoe rehefa ao anatiny ianao tsy voatery alala marina rehetrarehetra fa anjarany aty ivelany zany no anyrahana olona aty ivelany mitazana fa rehefa ny olona irahanao koa ny tsy manao ny asany de efa mamosavy sy manapotika na ekipany zany fa ny aty ivelany a afaka mahita ny tsy hitany avy ao anatiny ary rehefa mitanisany re zahatra hitatsika rentsika de hoy ateo hoe raha mahay manatanteraka sy manana fomba fiasa tena izy ny mpitondra fanjakana dia miena ny lisitry ny zavatra azotsika anaovana fanakanana fa ny zavatra misy fanira zavy manatany de mitombo le izy ary tsy miova ny fototra resahantsika fa miainga avy amin'ny tsy fahataterahan'ny fanjakana araka ny tokony ho izy ny fitantanana ny raharam-pirenena miainga avy amin'ny lazaintsika foana hoe fandikana sy fanitsakitsahana amin'ny verimberina lalam-panorenana tsy tanisan'izany tsony ah fa vokatry le izy de zao efatra taona teorina tsy mandeha am'izay loha ny ino ty izy ny fitantanana ny raharam-panjakana ary na de firafitra ny fanjakana aza de tsy tafapetraka araka ny voalaza ny olona lalam-panorenana izay ampiarina eto amin'ny tany sy ny firenena io anisan'izany koa no hoe tsy fanajana ny fisarahan'ny fahefana mpanatanteraka sy mpanao lalàna ary fahefana mpitsara eto Madagasikara mino sika resy laharitsika fa matoa mbola misy ny raharam-pitsarana mampiantsoantso ny olona matoa mbola misy ny raharam-pitsarana mana endrika politika vao tamin'ny herinandro tsika no naheniny resaka hoe olona efa nahazo didy fanafahana vonjomaika zao de ao anatin'ny ora manaraka de resaka antso atarby de miova ny didim-pitsarana miresaka tsika ohatra fotsiny
ny olany ity onjapeo zay ampiasaintsika ity faniry izay didi-pitsarana no nanala azy tao anatin'ny tambajotrany satelita isan-karazany na de tsy tokony isy hidirany izany aza amin'ny mahafifanarahana raha-barotra ifanaovan'ny orinasa sy ireo mpanaparitaka ireo azy de mahititsika efa nidirany fitsarana tamin'ny endrika anterisetra ny fanajanonana ty mbola olantsika io ohatra am'izao a mbola olan'ny mpanaraka ny fandaharana io a mbola olan'ny vahoaka malagasy ray manontolo satria mbola endrika anankiray famefena ny zony vahoaka azo ny fampalalam-baovao araka ny tokony ho izy de hoy ateo hoe matoa mbola misy zany tamin'ny endrika terisetra hoy namoahana ny ordonnance zay nanapahana an'io a de avy eo tsika rehefa angataka famerenana azy amin'ny loniny raha ohatra ka tena arahana marina ny dingany raha-pitsarana de le fitsaranana nanino ty izy zay nanapina rehefa ordonnance nanapaka azy ve iny ndray no milaza hoe tsy afaka manapa-kevitra incompétent ny dikan'izay misy tsindry any ambadika any mbola tsy misaraka tsara ireo fahefanareo anisan'zany ny olana teo anivon'ny fifidianana amin'ny fanesy anisan'zany ny fampiasana tsy ara-drariny ny androm-panjakana izay matetika ny terena hanana loko tokana amin'ny fitantanana ny raharam-pirenena anisan'zany ny fampiasana ny mpitandro filaminana sy ny tafika hoery famoretana sy erovana toerana sy tombotso politika anisan'zany tsy fisimangarara amin'ny fitantanana ny raha-panjakana sy ny sisa sy ny sisa ny tsy fisian'ny fahalalahana maneho hevitra ny tsy fisian'ny demokrasia tena izy fatatsika fa na anisan'ny tsy fampiarana ny lalàna eo koa de mbola endrika anankiray tsy hitatsika ntsony hoe inona no amaritana azy fa rehefa inona de lalàna ezakazahana be efa tratratsika teto nisy fotoana no hoe lalàna ny daty namoahana an'le lalàna ataotsika hoe androany ny daty ny didi-panjakana nefa omaly didy fampiarana fa zao tsika ny datyny namoahana an'lay lalàna nandanina ny lalàna tena anivon'ny anteny miram-pirenena lalàna mifeny mpanohitra io ny satam-fanoerana efa tamin'ny taona raiky amby folo sy roa arivo amintsika am'teny zao tsy misy ny didy fampiarana ary andeha raha ataoko mihitsy resahako mihitsy le hoe efa novain'ny maro anisa ataoko anaty farangososana ho arak'izay hitiavany azy le lalàna fa mandraky tia ny androany mbola tsy mivoaka ny didy fampiarana aiza ny fampiarana ny tany tandalàna eto Madagasikara am'zany sa rehefa mety amin'ny tombotsoan'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny fahefanam-panatanteraka indrindrandrindra de tanterahana avy hatrany fa rehefa tsy mety de tsy tanterahana de ireny rehetrarehetra reny faniry a no mitohy de avytantsika totataratasy isan-karazany afahantsika milaza am'izao fotoana zao hoe tsisy mandeha am'izay loniny ny zava-misy de mangataka tsika hoe miantso solom-bavambahoaka manasa azy ireo hoe ndaotsika hanatanteraka ny andraikitritsika hanao ny fitsopaha-pitokisana haneo ny tsy fankasitrahantsika ny asan'io gouvernement io ary rehefa nanao an'izany antso zany tsika de tao ny filoham-pirenena indray mamaly aloha zany hoe amin'ny endriny eritreretany azy moa zany ya ny filoham-pirenena mamaly aloha izy ianao marina tokoa zay satria lay fehezanteny tsotra fo sady mazava TFM izy député Totosoa zay ny amin'ny hoe tsy tomombana nisy lesika nandritra zay fito vola zay de afaka hitarafana zany reto zavatra nambaranareo tao anatin'ny député tiako Madagasikara reto reteboka fito reto zany de hoe ny fitotonganan'ny fari-piainan'ny malagasy ary mialalina hatrany ny fiatrana ny fahatrana mianjady aminy de manampitrotraka zany ny endrika tsy fahaizany mitantana misy olany eo amin'ny fitondrana ny firenena ary mampaiky volana ny fisian'ny fanodikodonam-bola sy kolokolo tena avoleta misy eo masantroka nefa tsy misy fandraisana fepetra matotra ao anatin'izany ihany koa le za lasa fomba fanaon'ny mpitondra ny endrika fanjanahan-tsaina amin'ny alalan'ny fampanantenana pokaty lavareny zay tsy tanteraka ao anatin'izany tsy fanajana sy fanitsakitsahana lalàna manankely atao mpitondra fanjakana hatrany ampiandohany ty fitaom-piasany ty ary efa nanaovanay antso sy fanairina de mbola mitohy hatrany izany hoy resolo mahavoaka ty mazany
dia ny fanazavana ny hoe efa tsindro sady any keo ny fikasana tsy ana tanteraka ny fanavozana ifotony lisy mpifidianina zay didiny lalàna ho tanterahana isaky ny folo taona refond total zany sy ny trangam-pitondratena isan-karazany tsy mitsahamitoetra tsy misahamseho eo anivon'ny rafitry ny fitondram-panjakana de maneho ny tsy fahamatorana misy amin'izy ireo skandaly zany ary sesilany tsy fandriam-palema misy fifanohizany daholo zany zavatra nambarany député Mamirabeniriny zany ary tonga tao anatin'reto teboka fito reto ity zany de ny atsika ny tonga ny an'ny député Tima zany ny tomba nalasa aloha député Mamirabeniriny am'reto teboka fito ny gouvernemental reto de raha ohatra zany tsy de tena te hampiasa saina firy akoatran'le contrat programme na le hoe résultat na nitadiavina eo anivon'ireo ministère ireo sy le hoe fanaovana asoni amina fitondrantena ny mikambina anivon'ny gouvernement ny fanjakana de tsy mitady lavitra fa manontany an'izay mpanao gazety hoe aiza le communiqué de presse nataony ny solomavomboaka timiny de miainga am'reto teboka fito reto zany reto ny problème zay tsy afahantsika mitazona ntsony le mpikambana gouvernement akoatran'ny ady akoatran'ny hoe tena tsy fahaizana mitatana mihitsiny zany zay tena mikavivi mafy be député Mamirabeniriny ny faneho-kevitra nataon'ny mpandrara sy ny mpizahatany ary tena nilaza mihitsy izy ireo tsy ilaina le ministra ny fitaterana de am'izao fotoa zao moa le fomba fiadin'ny mpanao politika any ambadika any na de efa mivandravandra ary ety anivon'ny aina amanjery sy ny réseaux sociaux lay ady lay tsy fahaiza mitondra lay tsy fahaiza mitatana de mbola mametraka karazan'olona samy hafa azy hiaro azy le ministra aseho ety anivony sarababem-bahoaka hoe mbola tokony hiverina eo am'izany toerana zany de tsy manana n'le fanetretena mpitantanana ntsony le mpikambana anatin'ny gouvernement hoe tsy navita de ny tsaratsara amiko mikisaka fa ny problème de ahoana ihany mbola isisiako eo mbola ahafahako manoa an'le fitantanana nefa efa tsy namoa de zao zany zavatra hitranga raha ohatra zany io fomba fiady ministra Timka Roberto io efa tsy nahomby tany amin'ny sport tsy nahomby aty amin'ny transport mbola ezahany reo mpanao communication hotazomina sy hofehezina mafy am'izao fotoana zao raha ny communication mandeha tsero zay maneho ny fifanandrina n'le ministère roa samihafa hatramin'ny omaly sy vakimaly karaha esorina io any zany transport araky mifangatahany eo anivon'ny tourisme reo mpandrarahan'ny confédération na ny fizahatany eto Madagasikara de ho afindra any ministère aizandray ary de inona ny zavatra hitrangy eto de andrakandrana ohatrany ahoana ny hitrangy eto de mba résultat inona no azo am'izany zany rehetrarehetra zany le manahirana am'lay zava-misy eo anivon'ny gouvernement misy commentaire vitsivitsy moa sy sosikevitra député Mamirabeniriny de hoezahantsika vakina raha misy fantaniana tandrify ianao zany na azonao valiana de hitondrantsika valina zany satria avy amin'ny mpijery sy ny mpiaino antsika zany namana technicien raha efa afaka mandefa izany de tsara raha alefa zany efa vonina eny ary fafararomy miaraba même MBS ahoana ny toy ny famoam-bola miopapana tao amin'ny knapsa fa tena mampalahelo mahazo mpiasa mpikambana raha endry ny knapsa tokony omena fanampiana ny mpiasa zany raha knapsa iny misy moa zany am'izao fotoana zao mbola mandeha ny raharaha eny anivon'ny fahefana zay mandeha manao ny fanadidina de hoetentsika clair Pougeant olona maty eritreritra incompétent sy mafia no mitondra monsieur Fanir ka normal raha mitrosina amin'ny tany le firenena manaraka tapitra eny ary reny roa reny fomba fijery efa maro ny faneho-kevitra teo alohan'izay député Mamirabeniriny maraparantsika everina angamba fa ny am'izay hoe mety hitranga na mety zavatra hiseho am'izay endriny hikitika ny gouvernement tandray sy sisa iny arak'izay sary omen'le fitondrana iny mbola anana olona ve le fitondrana amorona olona iza ve le fitondrana na de hoe hiverina am'le tenin'ilay mpitatana an'le antoko ve ka hametraka teze ve am'izay ka hisaotra
satria misy antoko zay niaraka tamin'le fitondrana koa efa manao mizangarda mampitandrana an'le mpitondra hosahana ala am'ireny ve le filoam-pirenena ho hitantsika eo zay fa amaraparananazy ka mba député membre Bendrina de tiana mafy kely aiza ho aiza ny concertation nationale raha mety misy azonao resahana tompoko. Atreto aloha zany a de efa mifanatona ireo ataoko hoe vondron'olona toko antoko politika zay mitovy fomba fijery amin'ny tokony anatanterahana ny fikaonandoam-pirenena na lay concertation nationale ny tanjona de averina ihany ary averina trany mba tsy hifandiso ny resaka ao anatin'le izy ny tanjona de ny anararotantsika ny vanim-potoana afahantsika mitondra fanitsiana eo amin'ny andian-dalàna mahakasika ny fifidianana za tsy miteny hoe code électoral fotsiny fa ny lalàna rehetrarehetra na lalàna fehizoro na lalàna tsotro io na didim-panjakana io na inona izay mahakasika ny fifidianana ka mila ampanarahana ny toetrandro mila ahitsy mila atao mba hatratrarantsika mila hovaina mba hatratrarana n'lay tanjona hoe fifidianana tena madio ary lalàna tsy miteraka fitanilana eo amin'ny fikarakarana fifidianana zay ny tanjona ty fifidianana tanterahana anatin'ny mangarahara rehefa avy eo a tsy ampisy adihevitra ohatrany tamin'ity indray mitoraka ty itsony ny valiny a izay adihevitra mitarika aty amin'ny efataona sy armino fa tonga any amin'ny 10 taona amin'ity mandat zay tanterahana ity ka raha mifanomanana ny resahantsika de fa misy iny ataoko hoe komity manomana ivondrona an'ireo ankolafikery rehetrarehetra hatramin'ny fiarahamonim-pirenena sy fikambanana isan-karazany eny fa olo-tsotra ray aman-dreny ataontsika hoe reny olon-kendry eto amin'ny fireneny reny zay azo akana hevitra sy manana traikefa avondrona ao anatin'ny fanomanana an'io fikaonandoam-pirenena io raha misy mbola tsy tratrantso raha misy mbola tsy naheno an'izao fanazavana zao de mbola afaka manatona izy averiko fa iombona n'ireo rehetrarehetra tsy mialonjafy na ny fanomanana na ny fandraisana anjaran'io fikaonandoam-pirenena io ary mbola fotoanany zao ny tanjotsika de izotra tsara araka ny tokony ho izy a ka azona vokatra tsara ao anatin'izay tanjona tratrarana zay a ilay fikaonandoam-pirenena zay nge manazo lazaina aloha fa nisy satria apermity sika zao miaraka am'ireo namana sy ireo mitovy hevitra sy ireo resy lahatra fa tokony hiroso am'izay fanavaozana ny lalàna mifeny fifidianana zay tsika eny ary eo am-piandrasantsika zany ary de zava-dehibe koa no fafahana manao izany satria izany ny averintsika fa lalana ahafahana manova zao olana eto amin'ny firenena izao tapitra ny fandarantsika député Mamira Bendrina everina fa de ho tafarana amina lalana aminao ndray amin'ny herin'ny androany ary de anana fotoana lavalava resahana raharam-pirenena sy ny votoatin'izay tsara ho fantatra mino koa anefa fa manana teny atsipena ao ho an'ny vahoaka Ambohidratrimo zay nifidy anao alohan'ny tena nakatonatsika ny rideau miara-manonja anio fa 10 volana marsa misaotra faniry ararotina ihany tokoa moa rehefa mahazo micro sala am'izao rehefa misy resaka tokony ho ampitaina angamba tsy ho amin'ny vahoaka loatra no hitodiako amin'ity minitra faraparanyity fa de hitodika amin'ny ben'ny tanàna andalovany iny fampidirana fantsona amin'ny lalam-pirenena faefatra iny zay tena mahabe resaka be araraky ny feo eno zay tsy manaraka ny dingana sahaza ny amin'ny fanaovana ny renina karazana asa reny miangavy an'ireo ben'ny tanàna manao antso am'ireo ben'ny tanàna zay andalovany iny fantsona manaraka ny lalam-pirenena iny mba hamoaka zay tena marina ao anatin'iny fa manjary mampisavorivory ny fiarahamonina miteraka olana eo anivon'ny tsirairay samy ny rahantsika nahita fa androany totofana ny morona andrano tapahana raha afaka pitso asorona daolo indray ny tanina ny tofana azy ao satria tsy fantatra amin'ny marina raha miresaka ny fanaraha-penitra ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana ny fanatanterahana ny asa anisan'ny fenitra takin'ny vahoaka
ny fangararana amin'ny zavatra ohatran'ireny fa sady miteraka romoromonivon'ny fiarahamonina tsy fisian'ny fangararana miteraka savorivory amin'ny fifamovozana sy fivezivezena mandritra ny volana maro ampin'ny asa zay mitaraiky eo anivon'ny fanamboarana ny lalam-pirenena faefatra zay efa nanaovana antso za manokana efa nanao antso an'iny efatra any amin'ny volana oktobra mbola maina ny tany de rehefa nanomboka le izy taty amin'ny volana janvier tao anatin'ny aty fahavaratra de nanao fanambarana ianareo mpiadidin'ny commune zay lalovana iny hoe 10 andro de vita zao hoe 10 herinandro mbola tsy vita ihany le izy mba mangataka mangarahara ny vahoaka mba ahafahana mamantatra tsara hoe inona marina ny zatra mandeha eny an-tanàna eny zay nge mba rarotina kely fa nirazafy manatany fa eto de mirarosoa atsika rehetrarehetra mamerina fialantsiny noho ny tsy fahatratrarana ra-potoana ny fanombohan'ny fandaharana teo fa faly afaka ny resaka na de atsasakadiny fotsiny aza ary manome fotoana ho amin'ny manaraka indray tapitra teo ny fandarantsika isaorina reo namana mpiaramanonja mpiaramanentana avy any Toliary nisy an'ny Tony ny namantsika Rina Rabe Mananjara nanentana nitondra fanadiadiana nisy olo-mamoaka Madagasikara voavidy tetsy amin'ny district Ambohidratrimo sady kestora fahatelo ny anteny meram-pirenena sekretera général ny antokotiko Madagasikara Mamy Rabendrina manome fotoana ho an'ny rapitsondray ary isaorina ihany koa ireo teknisiana natao ambadiky ny sary sy ny feo veloma tompoko